Faites du sport en vous amusant. Avec Cyberbike, amusez-vous avec toute la famille. Découvrez les différents circuits avec votre personnage et véhicule préféré. Sous l'eau, sur terre ou dans les airs, relevez le défi et devenez imbattable. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax Anjahar pour un prix remisé à 240 000 ariary. Offre valable jusqu'à l'épuisement de stock. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nandritra ny 50 taona mahery, Somalaval dia nanolotra hatrany ireo vokatra manara-penitra sy tsara kalitao ary vita malagasy. Loko maro karazana, mateza ary mifanaraka amin'ny fotodrafitrasa rehetra, trano, lalana, fiara, masina indostrialy sy ny maro hafa. Efa misy koa ireo matihanina vonona hanome ny torohevitra ilaina mba hahatsara sy hampaharitra ny tetikasanao. Manatona haingana ireo mpaninjara ny loko Somalaval manerana ny Nosy na eny amin'ny magazay Ankorondrano sy Toamasina. Somalaval. Efa fantatrareo ve fa fety ny ankizy eny magazay Aigle d'Or rehetra amin'izao vacances izao? Isaky ny asabotsy ny 13 aogositra hatramin'ny 17 septambra izao dia safidio eny amin'ny Aigle d'Or izay ilain'ny ankizy rehetra amin'ny fidiram-pianatra. Fa sady hahazo kiraro, kitapo, trousse vaovao ny ankizy no hilalao hiaraka amin'ny mpanentana ary mbola hahazo cadeau coffret bonbon joliment bon. Tongava any amin'ny magazay Aigle d'Or akaiky anao hampifaly ny kilonga e! Bonbon JB, joliment bon! Aigle d'Or, manandratra avo ny antsika. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivatambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Dia miarahaba antsika indray Ramose Razinavoro a, dia. Ah, manaona Ramose? Dia miarahaba anareo a, efa niditra mivantana ihany tamin'ny fotoana tsy nahateto amin'ny jeografia ary ny tantara tsy maintsy mitohy. Dia eto indray tsika mba ao anatin'ny vacances be dia be ny ankizy tsy lasan'ny vacances a. Isan'izany ianareo a, ry. Zay zao nijanona mihitsy zay fa zay tsy mitaingina kalesa intsony. Ry Bandy a, akama. Dia antso koa ry Antsa. Manao Ramose. Vidus, dia miarahaba anareo a. Hono a. Miarahaba tsika, miarahaba, bonjour. How are you? Ni hao. Tsisy manakory aby. Salam alaikum. Akory aby tsika Malagasy fa salama. Eh, zay. Salama. Eh, de Taloha ry ramose a, rehefa vacances ohatr'izao dia mahita zavatra atao foana. Fa anisan'izany le hoe le mihirahira ireny e. Izao ary, Inona zao ny eh, anareo mba hira izao ary. nanamarika anareo Eh, tamin'izany? eh, eh, za zany aloha zany tsy hoe manana hira manamarika fa dia ho ataontsika eto le izy ary a, dia tsika rehetra ary miara-mihira a. Ah, taritiko le izy a, sa iza nitarika le izy? Eh, eh, Charles kely, alefaso ary. Alefaso Tonga hoe. dia tohizo ary. Eh, ty ary. Ody ody ny aty mifohaza ilàna izay mbola mandre. Zay havanareo avy lavitra tonga mandom-baravarana. Ody ody ny aty zarana voan-dalana kely mba zaka. Tsy kabarina hoe toriteny fa kalo vokatry ny tany. Zahay taritary ary no tonga hitondra vaky soava ary no aton-dia. Aiza nareo izay tsy mba mamaly anay, asakasak'izay tsy mifaly f'izay dia mitehaka ho fiarahabana. Eh, zahay dia mitehaka ho fiarahabana. Dia misaotra anareo izay mahalala fomba manao bezoro sy manao lamako miaraka aminay. Dia misaotra anareo izay mahalala fomba manao bezoro sy manao lamako miaraka aminay. Dia misaotra anareo tsy mahalala fomba tsy manao bezoro tsy manao lamako miaraka aminay. Dia misaotra anareo tsy mahalala fomba tsy manao bezoro tsy manao lamako miaraka aminay. Tokotondom, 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 tokotondom. Ody ody ny aty mifohaza ilàna izay mbola mandre. Zay havanareo avy lavitra tonga mandom-baravarana. Ody ody ny aty mizarana voan-dalana kely mba zaka. Tsy kabarina hoe toriteny fa kalo vokatry ny tany. Ô ry bozy e, ô ry kala bozy, bozy tiako indrindra. Ao anaty kao miredareda, miredareda, ka mila rano avy aminao hanala hetaheta. Eh, misaotra anareo. Eh, le hira voalohany hiran'i Rossy a, le hira faharoa hiran'i Rinao a, nataon'i Rossy. Dia mbola misy koa le hiran'i Charles Kely. Charles Kely, inona le hiran'ilay iny? Charles Kely ve tsy Michel taloha e? Ny tompoko le efa nataon'ny ny rigotte manao arabo anaty Facebook. Eh, ataovy le izy. Tonga indray ity ilay andro anay ankizy, andro ora sy Charles fotoana Kely koa zany, a. ifampihaonana, tafahaona isika izao, inona ary no atao, ndao isika hilalao eto izao. Eh, eh, ny talentako. Ny talentanay ankizy! Efa lehibe aho zao ko. Ie, misaotra betsaka anareo. Ho anareo izay tsy mahalala dia hira nanombohana ny fandaharan'i Zoetra Ramaroson tao amin'ny radiom-pirenena izany rehefa tonga ny alarobia tolakandro ny mpamorona azy i Charles kely izay izy. Taty aoriana dia tena nikoizana mihitsy. Ilay hira anankiray dia hiran'i Rossy ary ny anankiray dia hira nataon'i Rinao fa dia mba mangataka antsika izay mahafantatra indrindra nareo ao amin'ny tarika Rinao avy any Ambodimihitra ny sasany sy ny sisa iza no namorona an'ilay Ikala Bozy teo. Ao afarantsika amin'ilay Ikala Bozy ary e! Oh ry bozy e! Bozy tiako bozy, bozy tiako indrindra, ao anatiko ao miredareda, miredareda. Ianarantsika tsara le izy a! Ao, ino ataonareo a? Miredareda ka mila rano avy aminao, hanala hetaheta. Isa, roa, telo. Miredareda ka mila rano anatiko ao. Ah, miredareda ka mila rano avy aminao. Eo ary, isa, roa, telo nareo ireny. Miredareda ka mila rano avy aminao. Zay, ampiarahako amin'ny andro zay. Zay, alefa, isa, roa, telo. Miredareda, isa, roa, telo. Miredareda, mila rano avy aminao, manala hetaheta. Bozy, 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 sortez, bozy, bozy. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gotlib, Eric, Honorat, Francis Dumont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Izay mandray vahiny, izay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Distribué par Chandahana et compagnie. Miarahaba antsika rehetra. Manahoana plongé, manahoana tsara misaotra. Za zany elaela any tsy teto ihany koa. Ah dia miarahaba antsika rehetra tompoko. Eh. Le hira teo aloha zany le misy mifampihinana iny le tonony sy ny Iny hira. tena mahafinaritra amin'ilay Le izy. mahatsiarotsiaro an'ilay izy tokoa anie satria ireny le le hira le atao le délire ireny tamin'izay le tany ivelany tany dia ataonay hoe délire. Eh. Dia satria mitadidy aho dia samy mahay an'ilay izy dia andao rangahy mba ampahatsiahivina sady fimehezana e. Misy an'ilay any Raberantso dia hoe lay tarikely miasa mafy tena tsy fantatry ny olona misy milako misy mandroba. Mianaloha. Toro hevitra any ala, mianara, mianara. Azon'la mihitsy irony PDG. Ao le tsy misy vola, ao tsy mamonjy lera. Mibaikobaiko fotsiny e, ray volana letsy de vola. Ao elah misy vola, ao elah tsy voadaka, ao elah tsy voaopa, voaopa tsy hita maso. Raberantso zany, hiran'i Raberantso Jean Noël. Satria taloha ange ny hira rehetra rehetra milaza zavatra daholo ny ankabeazany aloha e. Eny fa zao koa dia milaza zavatra koa e. Zao koa ilay izy milaza zavatra ka. Milaza fa taloha izy tena milaza fiainana mihitsy fa dia ankehitriny moa izany tiako ianao an, dia hanaraka anao za. Dia rangah nalefa ny valizy any anaty armoire, dia voay daholo ny entanao an, dia atsipiko ery amin'ny varavarankely an, dia rehefa avy eo andao tsika roa izany an, ny iray mandeha amina tomobile quatre quatre milay be dia ny iray mijoro eo am-baravarana, dia rehefa avy eo misy mpandihy kely Misy mihazakazaka. Fa ny tantely koa efa nisy an'izany koa an, tamin'ilay virena aty Tsianaka, nisy bandy manenjika tomobile koa amin'ny clip-n'ny tantely tamin'izany. Haka sary Ie, izany hoe an'izany. ny hoe rehefa manala azy an'ireo olona ilay manao clip izany dia hoe aza asiana trano izay chambre d'hôtel ilay atao mody ohatran'ny hoe trano. Ho anareo manao film ireny film Fantatray gasy foana ireny ve? an, miezaka foana dia tsara kokoa raha anaty tranon'olona tena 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 tranon'olona dia tranon'olona. hofaina ilay izy dia mba ao. Fa trano misy betsaka aloha izy e, ohatraiza. Trano hoe anareo ilay izy dia nefa hita mihitsy hoe chambre Chambre d'hôtel nalaina d'hôtel dia tsy ampy natao, le meuble kosa aloha e. Satria hita Tonga dia eo, fandriana tsisy iray ka, ny tsy- vehivavy tsy salama tsisy, anankiray matetika iny. Ouais. Tonga dia mamokatra varavarana, tonga dia fandriana, tsisy table de tsisy chevet, zavatra hafa. tsisy an'ilay forongo atsipitsipy ireny, Tsisy. armoire misy mikorontana Tsisy sy ny sahafa mipetraka etsy, Ino tsy- moa mba eritreritra moa izany izany? Ah, entina hanatsarana anie izany satria Ah, fa naninona nisy no Za zany an, niala teto aho ny sabotsy alina, tamin'ny iray sasany alina aho zany niala teto, nihazo an'i Tsiroanomandidy iny, de rehefa tonga tany Tsiroanomandidy tany de ny alahady de niara-nifaly tamin'ireo mpino tao amin'ny Ziona. Tao amin'ny Ziona Tsiroanomandidy tao dia ny lahady alina indray. Fa efa ela le kompaka be taty. Ay, nirifatra indray aho zany nankary Ambohimandroso a. Niakatra taty Antananarivo moa dia nitohy mankany Ambohimandroso dia any any raha vovoka amin'izay henjana. Zany ny lalana faran'izay ratsy indrindra. Tsy saika tany, saika tany aloha fa tsy nety fa tsy maintsy naka an-dry zareo taty indray aloha vao nankany fa zany lalana avy eo Ambohimandroso mankany Antsiriribe zany tompoko ny lalana tena ompaina amin'ny renibeny mihitsy a. Le lalana nge ty tsisy renibe. Eh likara, na ratsy na lalana zany dada, aza mankany re tompoko, indrindra fa isika mahazo location, raha tsy hoe quatre quatre avoavo tsara angaha, quatre quatre dia mety aho mankany amin'izany Antsiriribe zany, fa tena ompaina amin'ny renibe mihitsy zany. Oh, renibenao anao, fa ratsy zany raha lalana ratsy. Tamin'izany ihany koa nahenoako fa misy kombaka be ery amin'ny fiangonana anankiray ary amin'izao fotoantsika miresaka izao dia misy andiana tanora manao formation self defense ay izy ireo mpivavaka amin'ilay fiangonana. Dia ahoana? Zay koa tompoko mila casque, mila casque koa tompoko, atao ina casque. Sao dia misy very bois rond ny lohanay tompoko. Niparitaka tamin'ny Facebook ilay izy. Misy andiana tanora mpivavaka ao amin'io fiangonana io zany izao manao formation self defense, fiarovan-tena. Sao dia mbola raikitra indray ilay izy. Fa zay ela na olombelona amin'izao, nandritra izay 60 taona zay vao nahita hoe misy combat indray ao anaty fiangonana. Hatramin'ny Porto sy fiteny lahy. Avoaka. Misy combat zao amin'ny fiangonana ao. Zao tsy maintsy handray décision hoe akatona aloha zany izy. Dia hoy zay hoe aza akatona aloha fa ampindramin'ny mpanao fanatanjahantena aloha. Zay zany tokony havadika dojo. Le izy aloha lasa izy io zany lasa hoe mampimeme am'le izy aloha zany anie de lasa ohatrany hoe mampalahelo sady Satria zao, mampime. zao ny antony ry Goty, satria itsika dia manaja an'io fiangonana anankiray io kosa aloha, hajaintsika tsinona io Na iza na fiangonana iza io io resaka io. satria izy no anisan'ny fiangonana ataontsika hoe laharana fahaefatra sa fahaefatra any zany, Laharam-pahamehana izy. ary Laharam-pahamehana. mahavita tsara. Allô? Nahavita fiangonana ngeda be. Sady Ary lazalaza manana mbola dolo toerana. jolo izy. Mbola afaka antarina zao aloha le izy aloha raha ohatra ka hoe amin'ny ankapobeny a. Mianatra, mianatra fiarovan-tena. Ary handeha ny fotoam-pivavahana dia sahala amin'ireny championnat le huis clos ireny an, dia feno polisy ao anaty fiangonana ao angamba dia miandry isaky ny coin coin hoe. Ny anahy moa zany ny faniriako, tandremo sao dia misy mihetsika eo. Ny mba faniriako an, dia Fa maninona forcer ny olona hivavaka? Ah, tsisy Ny olona manao ao azy hivavaka ataontsika hoe mihitsy. enga anie mba tsy ho précédent zany, zany hoe enga anie mba tsy ho lasa ohatrany hoe cinéma, ohatrany hoe film le izy an. Production dia efa Le nanoratra lohahevitra. le combat dans l'église. Le izy zany an, raha za zao mpino ao amin'ilay fiangonana etsy Ankorondrano an, kivikivy mihitsy any an-trano hoe inona re ty nataontsika, nefa tsy tsika rehetra ohatra ao anatin'ny finoana zany, satria ny firenena sahirana, firenena mahantra tahaka an'i Madagasikara, atsangano ny tanana izay mieritreritra indray fa itsika tsy mahantra, mahantra tsika dia asiantsika resaka ao aorianany hoe manan-karena ihany tsika fa ny exploitation an'ilay izy sy ny fampiasana an'ilay izy sy ny fomba fitrandrahana an'ilay izy mba ho azon'ny besinimaro no misy betsaka tsy mety. Hatreo aloha zany mbola mitombina tsara eo an. Mbola tsisy gagazon-dresaka ny ahy eo an. Dia rehefa mitazana ny zavatra rehetra mitsangana momba ny resaka finoana, ny resaka fananganana ny fiangonana zatra samihafa, fiangonana kely samihafa, ny sekta samihafa, ny fahasahiranana samihafa na ao anatin'ny fiangonana mpikambana ny ffkm aza, misy foana ny olana anatiny, dia mitsetsetra foana ny tena amin'ny maha mpino. Ary tsy adihevitra amin'ny finoako mihitsy ny andeha hidirana hiresaka amiko ohatra. Satria betsaka na ao anatin'ny resaka réseaux sociaux na eny an-dalana, télé sy ny olona tsotra no midohika amina resaka finoana, fa toy ny mompera, ny rebareba, ry pasitera, ny vavaka, ny rakitra sy ny sisa. Ahy manokana ny ahy, dia ny fiangonako, Momba ny ny lahy ao lesy aho, zany e. Dia izay adihevitra atao, adihevitra foana, fa zaho mino an'ilay hoe ry hery tsy hiteny fa mitaraina. Raha misy fianakaviana amin'ny fiangonana dojo io zao, Manome voninahitra. Hitanareo, le mananihany hatramin'ny androany koa fiangonana dojo any, marary anie ny fon-dry zareo, maheno zamba, Marary. maheno rivotra izy. Marary Kanefa mihitsy. moa ko-, ka nareo ihany io ko. Satria raha izy raha ohatra ka nijanona Miala tao fa e. tsy nisy nahita taty ivelany an, dia mety Sarotra be hoe, ilay izy tsy ahitana ireny eto Mpino ivelany, ihany ange no mandefa Ilay ny izy sary. anie dia- Eny, Iza raha moa? ka iza moa namoaka an'io sary io fa tsy mpino tao Fiangonana amin'ny fiangonana Komonjy. Jesosy Mamonjy ihany. Jesosy Komonjy Ary hozy. henatra lehibe ho anay kristianina mihitsy izy io an. Fa tsy vitan'ny hoe mamenatra ny katolika ilay zavatra. Zao ny zavatra Satria zay tsapako nefa mahatsapa tao hoe anatin'ilay izy an. ao anaty sampatsapa. Tena tsapako tokoa ao anatin'ilay film ilay misy mikorotandrotana iny an. Tena Bruce Lee no nijerena zany fa ilay traikefa tsy ampy. Satria zao le izy, ohatran'le fihetsika ohatran'ny mieritreritra ho ka ceinture noire zany daholo le sasany nefa Misy le rehefa mivoaka manidina savaty be zava-doza. Tena miraingina Ary olon-dehibe no naka an'iny sary iny an. Fa za zalahy te hiteny hoe sao de misy mery sary amin'ireny, mieritrereta. Za hoa tsy mino an'izany fa ahoana koa. Eritrereto hoe za zao ndeha hivavaka ve de ndeha hilako an-dRagoty amin'ny hazo ohatr'izao Ka ndeha hilako. lazo ange misy any am-piangonana e. Eny e. Zao fotsiny, Azonareo le izy? Ao anatin'le fiangonan'ny lahy, elah no mahay ao anaty fiangonana. Raha olona mercenaire natsofoka elah any amin'le fiangonana tsy ho ao zany izy. Sady tsy possible zany e. Fa le izy koa tsinona, zareo fa tsy mifanilaka zany. Hevitro ty a, aleo le hitantsika ireny, tena hitantsika ireny satria hita tarehy le olona, hita tava tanteraka izy rehetra, aleo le tena tazan'ny maso sy ny zavatra heno ara-tantara tao anatin'ny andro maromaro sy herinandro maromaro no raisina. Fa raha vao eo tsika ny hanomboka, eritrereto anie i Rakotokely, ity mihitsy ny tsaky a, dia izy mihitsy no nanosika an'ireo olona nitoka-bato a, raha vao le miteny an'ireny, lasa manimba an'le combat indray, na le bandy mpanao combat raha miteny hoe Kotokely a! Aza mikaozy izany ao fa zay mihitsy no combat. Zay mihitsy no nanao. Zany mihitsy kely izy e. Fa le ny tsika ho any eo tratran'izany foana ny fiainana. Tindreny ianao Goty aloha mamaky mamaky mamaky. Hoe rehefa misy zavatra mitranga dia mitady a manilaka. Nini? Hoe tsy zay io fa i anona. Tsy zay no nanomboka an'io ady io. Nareo io ka! Ry zareo io. Fa mahamenatra le izy. Zay no tena fehiny. Zay Raomontsoa. Zay no tena fehiny. Ah, fa iverenana kely fotsiny aloha le anona teo le le hiran'i le hiran'i Anna Raberato teo. Dia misy ohatr'izao le eo amin'le tonony le hoe ho azon'lah lesy e, ilay be vozona be a. Izany hoe vola 1000 ariary a, ny vola lehibe indrindra teto tamin'izany fotoana izany, dia sarina omby be vozona be le eo Aleo amin'le vakiana sary. tsara ny an'i Ratontompa. I GD a, fa tamin'izany GD tsy inona mety hoe namorona izany izy fa mety tsy tazana fa nameno izany ilay izy rehefa avy eo dia le rony niaraka tao tamin'izany Raberanto a, dia ry Charles Kely a, dia Rossy a, dia GD Ramamontsoa izany a, izay mpamoron-kira an'ilay replika no namorona an'ilay hoe ny talentako. Fa i. Fa mbola misy hafa e, raha eny e, ohatran'ny teny, ohatran'ny teny aloha le mpihaino anankiray hoe Rossy mihitsy no namorona an'ilay izy, fa GD zany namorona an'ilay izy e. Hafa no nitandrina, ah, ka ny ny Rossy re tadidiko mihitsy tamin'izay hoe mitondra accordéon Rossy zany dia hoy Josette hoe inona ataonao? Tena accordéon? Dia avy eo lery miteny isaky sanany. Mihaino tamin'izany za angamba ny enin-taona. Fa ny hira tena nalaza indrindra tamin'izany fotoana izany dia Merci le hoe- Ratonton a, le GD tena- zany tena namorona. ohatr'izao le hira tena nalaza indrindra tamin'izany. Nananana ravitoto mivelatra ambiriko. Zany vao tsy ho hirana anona zany zao hirana Tselonina hirana tselonina zany. Tselonina nga nanao ny talentako koa. Ny talentako izy nanao. Ah, fa ravitoto nga ry tsy azo atao hoe tsy totoina fa iny raviny fotsiny dia andrahoina. Azo fa tsy tsara. Atao zareo roa anie ireny. Mifaninana. Hein? Atao roa ireny. Atao roa indraindray. Tsy totoina fa Verinao koa tonga zao dia mba anontaniako an'izay mahafantatra satria rinao Iza be dia be ry lerony a. Rinao. Fa hoe iza no namorona ny kalabozy? Kotoniaina namorona ny Kotoniaina. kalabozy. Ah. Kotoniaina le efa maty. Kotoniaina le maty iny. Ah. Fa i Kotoniaina tao anatin'ny rinao. Iza no namorona ny rinao? Tsangana mihitsy rinao. Dia zanak'i Sono Ambodimita koa i Armand, zanak'i Armand tao anatin'ny rinao izay aloha no tena tadidiko. Rinao. Taona Rinao, tarika Rinao. Fa le Rinao manko nge za koa zany mba maniry haheno hiran-dRinao taloha no tadidiana e. Misy ohatran'ny Fa solo kalabozy. hafahafa zay le anankiray zay. Fa reny kalabozy ireny le hoe nifoha maraina dia nanoratra dia natao hira dia nijanona ho tsangam-, ho an'izay mbola tsy naheno an. Dia taty aoriana i za sy Rossy niaraka nihira ny kalabozy natao tanaty album mihitsy. Samy voavoan'ny gripa zay izay nitsambina tamin'izay. Dia mihira manao an'le couplet. Fa le nanaovana an'le izy ihany koa mba hitahirizana ny hira tena tafajoro tsangambato anatin'ny. Satria misy hira efa very ao. Rony ravina nihinanana ry bozy dia mbola tsy ho maina, rony rano natsakany anie ry bozy dia mbola ho divetiny, ô ry bozy, ô ry kiala bozy. Dia hatramin'le famoronana an'le hira mifandimby. Ny anaran'i Kotoniaina, Rakotoniaina Jean Philibert. Dia ilaina ihany moa le mampatsiahy an'ireny zany dia isaorana ireo izay manome ny info momba an'le izy hoe. Fa mahafinaritra ange lesy le namerenana isany le iza teo moa, le Raberanto teo. Henjana be ny toniny iny rehefa tena henoina. Tena le manomboka lay tarikely dia tsy tadidiko ny eo. Dia misy manasa tomobile any Ankorondrano zay le izy dia miasa mafy, misy milako, misy mandroba. Dia ao ity misy vola, ao tsy mamonjy lera. Baikobaiko fotsiny e. Dia ao elah tsy voaopa, voaopa tsy hita maso, ao elah tsy ao elah tsy katrami, ao elah. Tena dia ny fanaovana Voalefa an'ilay misy handefa amin'ny radio zay hery zay androany. Any amin'ny radio Fa any. iny mbola Satria iny heno man izy izao. nanamarika anay ilay ho azo lalese, lay be Be vozona vozona be. be. Ah. Marina mihitsy. 1000 ariary. Ny feoko tamin'ilay niantso online a, gara be zao fa mba are kosa e, are izao e. Gara mihitsy izy. Toy ihany antsika. Are izao fa tamin'iny izy gara mihitsy a. Ny nahary zany tena mbola Za zany mbola hiverina anaty alan-tsorona mandidy andray. Ho avy zay valy a! Atao Eh, any valy. Anareo miandry anahy connecte dia adiniko ny câble. Ny maromaro ny hira tokony hampatsiahivina. Tsika moa efa niezaka foana nanao an'le hoe Nanao vazo tsika. taloha, Ary tsika mba rigoty nahazo nanao an'ry mba nahazo fankasitrahana avy amin'ny olona tsika na dia atao hoe mpanao antsika nadaladala raha. Fa rigoty indray nanao an'ry ny omaly sy rigoty zany tany amin'ny kalony fahiny kokoa. Misy maso code na FDJ ty. De tsika tao amin'ny Vazo inona moa zany? taloha. Vazo taloha Vazo taloha zay no natao. Ny sary zao an'izay mba manana 70 sary enenanao hoe kakakaka dainsa tao Antsahamanitra. Za manao tovojay, tsika nanao Misy olona tempo namea gaigy. Manina? Misy olona namea fa unique le Midy. Somary nandalo Le nanao mena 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 volo. Unique le Ah, natao volo de nividy an'le blouson le 5000 ariary le blouson Le tamin'izay. langa volany. Ny aotra Ny volany. Ah, le izy ny Ny ao volany, ndraso ireo sasan'ny ankizy le izy de tsy Le gris le gris misy marron. Any ka nirotsaka anankiray ambany ery daholo reo zavatra rehetra tolona ao anatiny. Le molotao. Molotao le ao anatin'iny. Ndraso ny anaovako rapitso. Ambany. De Mampalahelo. misy saritsika ty aminah raha omeko an'lisany a toko alefako amin'ny any. Alefaso- C'est les tardio de de hitantsika Misy ao. sary eo fa alefako any amin'ny lisany izy fa alaiko sary amin'ny telefona de alefako any. Efa are feoko ry minia. Kakakaka dance milay tsara mihitsy. De Tamin'ny rohitana gara. tsara ihany ny resaka hoe efa miverina moa zany ny akanjony Erika Tselatra de efa Efa tsara tafaverina. moa zay zavatra zay, ohatran'ny tafaverina Inona moa moa nahatonga ilay izy nentina ery nody? Style avy any na amin'ny hoe vadiny. blouson ndray indimina ohatran'izany. Zay no tsy fantatra fa le izy kosa aloha ny fomba fijerenany coulisses satria efa niresaka an'izay foana tsika hatramin'izay a ho an'ny Mila mikarakara sécurité fampisehoana izy. de be dia be ny zavatra azo ifanorona Ty moa zany le fa indraindray a ohatran'ny tsy be dia be te hihaino mihitsy. loatra ny mpikarakara hoe ohatra hoe coulisses, ohatra Antsahamanitra ny resaka zao. Misy ny atao hoe loge. Ny loge dia ahatsapan'ny mpanakanto fa toy ny ao an-trano izy. De misy ny atao hoe coulisses. Ny coulisses a dia ny toerana rehetra ambadiky ny sehatra rehetra. Misy ny atao hoe backstage. Zany hoe ny stage de ry sehatra ry. De misy ny avant scène. Ny coulisses zany de iny ambany iny a, matetika rehefa tena miaraka be dia be de samy manana ny logeny, de mivoaka avy eo de eo amin'ny coulisses no mifankahita. Ny avant scène indray de tena alohan'le hiditra ao amin'ny scène ho tazan'ny olona Eo na ambody ambadika tohatra. rideau raha eo De amin'ny misy SK, misy de ny scène fitangoronana izy amizay eo de misy anoloana. fitangoronana izy de le tezitra isika le eo Antsahamanitra. Misy mitangorona olona tsy fantatry lahy mihitsy ny eo ananona. De reny toerana rehetra reny a no mila olona mikarakara. Ny any amin'ny loge a de arakaraky le mpikarakara io hoe inona no karakaraina any a, afaka asiana lehilahy anankiray, vehivavy anankiray eo Efa amin'ny nataony zavatra liqueur zay. velo aloha izy, misaotra an'lahy liqueur velo mba efa mba niezaka ialahy. Betsaka nefa manao an'le izy ka Ay, betsaka nefa hoe varavaran'ny loge a, misy sécurité avy ny taty amin'ny ankavia sy aty amin'ny ankavanana. De misy Ety amin'ny avant scène dia efa nisy olona miandry koa hoe miazafady misy aksy miazakazaka be avy any raha ty hanapaka ny tohatra io. Nieza koa sy ny kiraro be an'lahy tany Antsirabe ary tapaka ilay tohatra ary somary Latsaka tao ny Tongotra be naratra ny Ragoty. tongotry Ragoty, naratra. Taiza ty? De nanao momota. Nanao momoty alahy fa Fa tsy elahy le momoty, ah. Nanao momoty nareo fa niakatra eo amin'ny tohatra ianao fa tapaka ilay tapaka ilay Tapaka le zavatra tohatra. ato manga esy ngeda lahy. Tsy tadidy lahy ve zany? Tsy tadidy ny Tao Antsahamanitra. Ah, Tany Antsirabe. tany Antsirabe tany Tany Andraikiba. Andraikiba tany zany. Satria rehefa tapaka De ny naratra tohatra be iny a, tongotra elahy. de maratra kely ny mollet na ny Ny le ry tao amin'ny ranjo de niendaka mihitsy le amin'ny- Catch be ve zany? Ah. Tamin'izany le saika tsy tonga teny amin'ny scène izahay. Tibia. Le nandeha Tay moto be elahy. zany a, Nandeha satria moto. ny zava-doza Elahy amin'ireny sonorana nandeha moto fa za fa tonga aloha tany. satria ny lalana ho any amin'ilay toerana anaovana fety feno mpivarotra sy olona. Olona. Ka tsy tonga any mihitsy ianao a, raha tsy efa 20 minutes, 20 minutes eny dokafo zalahy. World Cola, quoi. La chaleur même est étonnée. Avec World Cola, bascule dans un monde rafraîchissant. Produit Star. Allô, mbala tsara mama. Ah, ela zany zanako. Za io andefa volanareo. Ah, alefasa amin'ny Taptap Send mandeha amin'ny Orange Money-ko. Amin'izay za mahazo 21 000 ariary. Ah, ny Taptap Send! Ya, zahao Taptap Send. Merci zanako. Ilazao ireo akaiky anao handefa vola amin'ny alalan'ny Taptap Send miaraka amin'ny code promo orange 5. Ok mama. Orange. Maro be ireo olona efa tafita niaraka tamin'ny Cahier Premier. Mpianatra tsy hay isaina ihany koa no mahay zava-baovao isan'andro satria rehefa tsara ny fitaovam-pianarana dia mety avokoa izay atao. Ny Cahier Premier Plus dia hatsaraina hatrany ho an'ny fahombiazanao. Lasa mafy kokoa ny fonony, fotsy tsara ny taratasiny ary mazava tsara ny tsipika ao anatiny. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Distribué par Shandahana et compagnie. Etsy ange e! Baobab Plus, ilay fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Aloavy tsikelikely ao amin'ny Baobab Plus ny kit TV solaire efa misy abonnement Canal Plus maimaimpoana mandritra ny 2 taona. Ie! Tolotra ahitanao télé écran plat ngeza be, jiro miaraka amin'ny batterie sy panneau solaire ary afaka hi-charger-na finday. Mahazo chaîne Canal Plus maro maimaimpoana mandritra ny 2 taona. Aiza indray no hahita toy izany raha tsy ao amin'ny Baobab Plus e! Ny kit TV solaire dia azo aloa tsikelikely amin'ny vidiny 2050 2000 ariary isan-kerinandro. Hita manerana ny Nosy, antsoy ny laharana 034 11 373 39. Baobab Plus, ny angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Batimax se rapproche encore plus de vous. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Tsaralalàna ex-Safina. Carrelage, luminaire, électricité, sanitaire et des milliers d'autres articles. Batimax, la qualité au meilleur prix. Jumbo sy Score miady amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana. Amin'ny fomba ahoana? Manolotra vokatra PPN karazany 30 amin'ny vidiny mirary. Izany mihitsy! Fihenam-bidy be amin'ny vokatra PPN karazany 30. Vokatra voafantin'ny Jumbo sy Score hiadiana amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana. Adidinay hiarovany fahefa-mividinareo mpanjifa. Koa jifao ary manomboka ny voalohany ka hatramin'ny faha 31 aogositra any amin'ny magazay Jumbo sy Score manerana ny Nosy. Tsidiho ny pejy Facebook ahitanao ny lisitr'ireo vokatra. Score, bienvenue chez vous. Tsy mety afa-po na manana olana amin'ny batterie ve ianao? Itel P38 no vahaolana. Chargeo 10 minitra dia ampiasao mandritry ny adiny 3. Efa plein écran 6.8 pouces, water drop sady efa HD plus. Ny mémoire interne efa 64 giga be zao, ny réseau efa 4G, ny batterie moa dia efa amin'ilay nahafantaranao an'i Itel hatramin'izay 6000 milliampère heure. Koa aza tara ary fa tongava eny amin'ireo revendeur Itel akaiky anao fa hisy fanomezana manokana ho an'ireo rehetra mividy Itel P38. Itel, enjoy better life. Noho Matsiro Salon, asio matsiro ny fiainanao. Miaraka amin'ireo Noho Matsiro Salon, matsiro ery ny fiarahana amin'ny fianakaviana. Tena miavaka ilay paozy kely any am-piasana e. Milay be foana ny plan amin'ny akama, indrindra ilay fotoana matsiro mampiala voly kely iny. Noho i Matsiro Salon, fenoy matsiro ny fiainanao. Salon. Ny tetikasa Produir dia mampahafantatra fa efa manomboka sy mandeha ireo asa fanamboarana ny sisin'ny digin'Ikopa sy Sisaony ato anatin'ireto fokontany ireto, Anosizato Atsinanana, Anosizato Andrefana, Anosipatrana Atsinanana, Ampangabe sy Ilanivato Ampasika. Ilazana ireo izay miasa sy mandalo ary mivezivezy manamorona ireo faritra voalaza ireo mba hiala haingana araka ny fampandrenesana efa natao teo aloha mba hisorohana ny fanelingelenana sy ny tranga mety hitera-doza ary fiarovana ny aina. Tandremo! Mety mandratra sy mahafaty ary mahavoasasy ny fidirana anatin'ny faritra iasana, ka noho izany dia tsy azo ampiasaina na hivezivezena intsony ireo toerana voafaritra ho amin'ny asa fanamboarana, araka ny didim-panjakana navoakan'ny prefektiora sy ny fehezam-pitsipika monisipaly misahana ny fikoloam-pahasalamana. Raha mila fanazavana fanampiny ary raha misy fitarainana dia antsoy ny laharana 034 63 712 64. Misaotra ny fiaraha-miasa sy ny fizarana ny hafatra amin'ny hafa. Tetikasa Produir, tetikasa ho fampandrosoana sy fiarovana ny tanànan'Antananarivo sy ny manodidina. Ho antsika mpanjifa, ny magasin Eco tetsy Analakely izay mpivarotra lamba, rideau, voilage, tapis, moquette, balatom, verrerie ary plastique dia nifindra eny Anosivavaka akaikin'ny Sanifer Kibo ampitan'ny Aquamad. Fanazavana fanampiny, antsoy ny 034 17 827 77. Isan'andro. Amin'ity fidiran'ny mpianatra ity, Bic dia manome fahafapo anao hatrany. Mividiana paquet ana crayon de couleur Bic Kids iray miaraka amin'ny paquet feutre Bic Kids visa iray dia azo stylo Bic te ianao. Izany dia ho hitanao eny amin'ny pavillon Analakely, numéro 757 758 772 777 778 782 783 798 800 806. Fitaovana tsara kalitao sy maharitra. Aza misalasala miaraka amin'ny Bic e! Offre valable dans la limite des stocks disponibles. Efa fantatrareo ve fa fety ny ankizy eny amin'ny magasin Aigle d'Or rehetra amin'izao vacances izao? Isaky ny asabotsy ny 13 aogositra hatramin'ny 17 septambra izao dia safidio eny amin'ny Aigle d'Or izay ilain'ny ankizy rehetra amin'ny fidiram-pianatra. Fa sady hahazo kiraro, kitapo, trousse vaovao ny ankizy no hilalao hiaraka amin'ny mpanentana ary mbola hahazo cadeau coffret bonbon joliment bon. Tongavana eny amin'ny magasin Aigle d'Or akaiky anao hampifaly ny kilonga e! Bonbon JB, joliment bon! Aigle d'Or, manandratra avo ny antsika. Omenay anao ny fiovana. Baobab Plus hanome anao ny hazavana. Kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro. TV Home 5000 miasa aminao isan'andro. Jiro efatra sy télé écran plat raha oay. Sady afaka hi-chargena finday. TV Home 5000 dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 25 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy ny 034 11 373 39. Plus. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Ny hazavana. Jusqu'au 12 septembre, profitez de notre promotion vacances. Et pour passer des vacances en toute tranquillité, achetez maintenant et payez à votre retour avec notre offre à crédit Cosmos Merich. Pour tout achat dans tous les magasins Cosmos et sur www.cosmos.mg, participez à la grande tombola Voyage de rêve et tentez de gagner un séjour pour deux personnes à Maurice et deux personnes à Nosy Be. Voir conditions magasin. Cosmos, votre partenaire de confiance. Toi aussi, découvre Yuzu, la nouvelle boisson qui étanche la soif. Yuzu. Canal Plus, disponible n'importe où à Madagascar. Tonga indray ety ilay ora, ora amin'ny valo, samy mihaino daholo ny mpandalo. Tafahaona isika izao, henoy ary ny vaovao, ny vaovaon'ny bandy akama eto an-tanàna. Ny vaovao. Alakamisy faha 18 ny volana aogositra, mamerina ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy, tonga indray eto amin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao. Eo amin'ny pejin'ny raharaham-pirenena no hanombohantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Tapaka nandritra ny filankevitry ny minisitra fa omena fanampiana ara-bola manokana ny fanatanterahana ny fifaninanana andraisana ny mpianatra ho mpitsara miisa 100 ao amin'ny ENMG. Eo ihany koa ny hametrahana ny karazana hoe lafina drafitra maty paika ho amin'ny fisorohana ny lozam-piarakodia izay lasa nateti-piseho tamin'ireo lalam-pirenena maro eto Madagasikara. Isan'ny hamafisina amin'izany ny fidinana eny an-kianja. Fa isan'ny tapaka tao anatin'ity filankevitry ny minisitra ity ihany koa ny firosoana amin'ny modernisation des réseaux de télécommunication et de l'administration malagasy na ny MRTAM. Eo amin'ny resaka sosialim-bahoaka avy eto amin'ny tanànan'Antananarivo, taorian'ny dinika sy tafa nifanaovan'ny ben'ny tanànan'Antananarivo Renivohitra tamin'ny mpivarotra dia tapaka fa hiara-hiasa manomboka izao ny roa tonta, izany hoe ny mpivarotra sy ny tanànan'Antananarivo. Tafiditra anatin'izany koa ny famerenana amin'ny tanànan'Antananarivo ho tanàna tan-dalàna Manaraka an'izany fenitra ny renivohitra izany fa vita sonia omaly ihany koa ny fifanaraham-piarahamiasa teo amin'ny tanànan'Antananarivo sy ny FICEIFI, ny FMA ary ny FPTMA. Ny vaovao mahakasika ny resaka solika no anohizantsika ny fampahalalam-baovao. Tsy ampy ny tahirin-tsolika amin'ny lalam-pirenena fahafito sy fahefatra. Anisan'ireo manana olana goavana amin'izany ny mpanjinjara ny Jovena. Ho famahana ny olana dia nanapa-kevitra ny handefa camion hitondra solika. hanampiana sy hamonjena an'ireny faritra ireny ny minisiteran'ny Angovo sy ny Ankoranafo miaraka amin'ireo mpanjinjara solika. Fanapahan-kevitra noraisina nandritra ny fihaonan'ny minisitra tompon'andraikitra mahakasika an'ity resaka solika ity tamin'ireo mpandraharaha izany ary dia hotanterahina manomboka amin'ity anio ity izany rehetra izany. Manao antso avo amin'ny mpanjifa koa ny minisiteran'ny Angovo mba tsy hikoropaka satria ampy 25 andro ny tahiry misy eto Madagasikara ary efa misy ny sambo ho tonga ihany koa amin'ny faran'ity volana aogositra ity mitondra izany solika izany. Eo amin'ny resaka toekarena fa mahakasika ny fiompiana sy ny fambolena indray izy ity, ainga vao ho an'ny fampandrosoana ny sehatry ny fiompiana sy ny fambolena any amin'ny faritra atsimon'ny Nosy dia nisy ny delegasiona mafonja izay notarihan'ny DGE na ny Direction Générale de l'Elevage nidina tany amin'ny distrikan'i Taolagnaro sy Amboasary iny hanatanteraka ny fanatsarana ny karazan'ny fahaizana manao amin'ny fampiasana ny tetikasa vaovao amin'ny fanatsarana ny fiompiana na ilay hoe LITS izany fa eo ihany koa ny fampitomboana ny fampahafantarana ny mpandraharaha sy ny vahoaka any amin'ity faritra ity amin'izany fanatsarana ny fomba fampiasana ny fiompiana vaovao izany. Pejin'ny fanatanjahantena no anakatonantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Eo amin'ny taranja baolina kitra, niatrika lalao ara-pirahalahiana tamin'ny Elgeco Plus Football Club omaly ny Barea-n'i Madagasikara. Samy tafiditra ao anatin'ny fanomanana ny lalao afrikanina avokoa izany rehetra izany. Niondrika tamin'ny isa 4-1 nanoloana ny Elgeco Plus ny Barea-n'i Madagasikara hiatrika ny Chan tamin'iny andron'ny omaly iny. Raha ny nambaran'ny mpanazatra Rôrô tamin'ity faharesena ity moa dia nazava fa dia na nijery sy nitily ireo mpilalao rehetra ampiasainy ny mpanazatra Kaizen nahatonga ity faharesena ity satria dia tonga amin'ilay hoe nanodina ny effectif izy ahafahany mijery iza no mpilalao tena afaka alahitra hiatrika ny fifaninanana amin'ny faha 27 ny volana aogositra izao. Tetsy ankilany kosa dia avy hatrany dia nandahatra ireo mpilalao heverina ho tena hiatrika ny lalao lehibe ny teo amin'ny Elgeco Plus ka izay no isan'ny mety nahafahan'izy ireo nanana an'izay fahombiazana tamin'ny fandresena ny ekipam-pirenena izay. Na izany ary, samy niray hevitra ny mpanazatra roa tonta fa mbola misy ny lesoka maro be mila harenina amin'izany ekipa roa tonta izany na ny ekipam-pirenena na ny Elgeco Plus Football Club. Mbola hitohy ny fanomanan'ny ekipam-pirenena amin'ny alahady ka hihaona amin'ny CFFA etsy amin'ny kianjaben'i Mahamasina izy ireo. Hatreo indray ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao antsika tamin'ity maraina ity tompokolahy sy tompokovavy. Ankasitrahako anao nanaraka izany hatramin'ny farany. I Antsa Vitus no teo amin'ny tantsoroka teknika. Bandy Akama Randrianabo kosa no nanomana sy nanolotra ny fampahalalam-baovao ho anareo. Manasa antsika hatrany an-doha tsy tapaka ny fandaharana rivotra dia mirary tontolo andro mahafinaritra. Samia ho tahian'Andriamanitra tompokolahy sy tompokovavy. Misy rivotra. Leo aho. Misy rivotra. Misy rivotra. Averina indray. Misy rivotra. Eh, coucou an'i Larissa zay miresaka amiko ato. Coucou eh, valio ary. Coucou Larissa dia mirary soa foana. Zay ny anankiray a, ny coucou moa zany a dia misy tombony rehefa misy sary ohatran'izao zany hoe aiza letsy aho mitodika zany rehefa coucou evako le olona. Ah, dia tsy haiko fa i Lulu aloha zany no mbola tsy tazako ao a. Dia coucou koa ho an'i Elie any States. Hey! Asiana teny anglisy kely aza zay efa nahazo traikefa kely. Hey! Elie, how are you? Nice to see you. And do you hear me? And Nga izy mijery zao? Me in broadcast or so no, let's sleep in because you're tired after your journey of work. Amin'ny ray alina manko zao. Amin'ny ray maraina. Mba vahiny kely dimy andro tany amin'ny teny anglisy tany dia tady tsy teny gasy. Le danja be ny tsinona satria mitohy ihany ny fitantarana tsotsotra mahafinaritra. Tsy maintsy. Ny resaka efa nataoko omaly ny ara-toekarena. Vetivety. Ny amin'ny olombelona sy ny miasa, ho resahantsika rehefa avy eo dia tohizo aloha ny vaovao fa ny vaovao anankiray aloha izay afaka hoe tohizana rehefa avy eo dia hoe inona ny azo resahana sy tsy azo resahana zany, lasa manahirana be zany. Misy zavatra zao nieritreretiko ho handalo fotsiny satria tokony tsy dia maninona fa atao ohatran'ny mivadika danja be le izy an. Hoe tena lasa resaka be le izy fa ataona fa na manjary manjary manahirana be Catamaran atao hoe de hoe plongée sous-marine. Mamerina ny araba aloha ry zalahy fa teo moa zany ny araba nitselika de lasa. Miarahaba Eric, miarahaba Rakoto. De toy zany aloha ny ara-panatanjahantena fa ny anahy zany de resaka le resaka fokontany aloha. Atao adihevitra ve le izy, azo tenenina ve le izy, sao de malailay fonosana be indray koa io lohahevitra io a. Fa ny anay aloha zany de za afaka miresaka hoe Faralaza, fokontanin'i Faralaza, distrikan'i Ambohidratrimo, distrikan'i tsy haiko ino, ny commune Talatamaty. Hay, Faralaza commune Talatamaty, distrikan'Ambohidratrimo. Ny lehiben'ny fokontany zany ao anatin'ny drafitra ara-tsoratra ny fitantanana ny firenena dia ny distrika no ao amboniny. Ny commune izay antanatohatra ambony ara-administration eo ambonin'ny fokontany dia tsy afaka mikitikitika sy miresaka ny fokontany. Izaho tenany, citoyen engagé, manan-kevitra momba ny constitution sy momba ny fifandraisan'ny olona mitantana eo amin'ny tanàna sy ny sisa dia tsy dia d'accord loatra amin'ny système de relation satria omaly izao nisy rangahy Fantatrao ve izany mbola Johnny kely Da? iny. Johnny Da. Johnny Da? Elah. Vavy sa lahy zany? Johnny Zanarotsy, Johnny Fila, Johnny Da. Eh, ny Zanarotsy nitarika ny isan'ny Sarlakely. Saoly Malala. Sarlakely amin'izao fotoana izao dia anisan'ny mpitendry gitara ikoizana any Europe, any Frantsa any, tena faran'izay mahay. Dia izy moa any amin'ny circuit anazy moa ny anazy dia andehanany izany. Fa ny talentako raha ohatra ka misy koa ny namana efa nakao amin'ny talentako ka afaka maka aty aho. Tarika Herivelo. Herivelo? Efa tsy le efa Herivelo Zambatista ve? Ah, Herivelo fa Rahavelo ny Zambatista. Eh, Rahavelo Zambatista. Fa Herivelo hafa. Misy koa ny- Herivelo niaraka tamin'ny ry Laingo sy ry Lay. Lay vadika lay, lay olona. Fa tamin'izany anie memehezan'ny mpimeme ange ny fandaharana ny talentako hoe Josette Ramarson no Mbola Ranjalahy izy mpanolotra tamin'izany. ny Ianona Josette Ranjalahy. isan'ny za moa mbola tary amin'ny fanomanana fampahalalam-baovao Tena tary. zany tokoa e. Memezan'ny olona ilay izy. Ny talenta, ny talentan'ny Nefa ankizy izy rehefa efa be dia be tafita. ny mpihira mivoaka tao e. Ay, zay aloha zao tsy nanao talentako satria mbola kely loatra. Rasomanana mivoaka tao. Ay, Rose tao no tena accordéon Niaraka voalohany tamin'le dia hoe- raha tsy diso hoe atao ny mikisakisana nampalaza ozy ny izy. lirin'iny Sitraka ho ve. Sitraka ho ve nandray ny tanako sy ny hoe ny alina ny andro mazava. Ravalonady sy ry Ravalomanana. Maninona Ravalomanana? Ravalonady. Ravalonady ay. Ao, tohizo nareo fa rehefa avy eo tsy Ah, misy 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 fanontaniana aloha azafady. Misy tarika anankiray, Ay, tompoko. fantatrareo ny hirany. Fa meko loka izay mahay azy. Tsy laizina ny anaran'le mpihira. Tsy laizina, tsy fantatra ny Tsy laizina. hira. Hainao le hira e. Ay. Rehefa ataoko le izy dia izy hoe hay ve lefona tao anatin-dry zareo. Kakana kakana kakana. Azonao le Ah, hira. Za kosa mba adina koa le Vao tena tamin'ny voalohany. alina be avy Mariazy fakomaly na alina koa. no naheno an'le hira le kakana. Manao mariazy Ah, ny rendez-vous tao Fa efa anaty nisy rasa ny nanavao. rendez-vous. Efa nisy nanavao. Fa inona Tsy indray haiko ny maninona idirany dinika manao mariazy ny reny akoho amin'ny Ao tarika Tarika tsy laizina. ah, Fa tsy volafotsy. la- Iza mihira an'izany? Tsy laizina. Ny- Tsy laizina izany. I tsy laizina mihira. Tsy laizina. Fa tsy lany Fa tao volafotsy. anatin'ny tarika tsy laizina zany Roli Roro iza zokiny indrindra amin'ny i tarika lany volafotsy. Ramaka Ay, dia avy eo Ramaka izy- dia- misy zanakao dia amalahy. Oh, Razoky e, Kaotra zareo tadidiko mihitsy anie le tsy zany hira laizina. zany e. Mila Atao volafotsy. mariazy. Erika ve atao mariazy ny renina koa ao anaty Ah, karavana ah, velona kely, ah, velona kely, tsy zay amin'akoho zany. Fa inona e? Manao mariazy ny reny akoho ao anaty karazany Ay, ve reny akoho? Tonga rakoa, tonga akoho radokota. Dia ny rahita sy fampita vorotsiloza manaraka efa avy ao aoriana mirefarefa tropompitro ny orchestre ka raha maka raha 40 kesika. Adaly. Ia ô. Valana Inona indray le Nicolas Ratsimandresy indray maninona aiza ho aiza izy amin'izany? Inona ny dira? Ah, Ah, misy tamin'ny télé ka. Inona Nicolas tamin'ny télé. diran'izany? Fanontaniana aloha anontaniako e. Ah, fa Ino aloha fanontaniako aloha e. omenareo Fanontaniako aloha zay vao io e. Ah, Misy olona mipetraka any Tuléar. Niakatra aty Antananarivo. Haka vola haka vola ao amin'ny trésor. Ny trésor dia mila certificat de vie. Afaka manamboatra certificat de vie aty amin'ny commune aty ve io olona io? Aiza izy? Jeren'ny commune izy hoe velona ve dia. Eh, tena iny le olona Dia mitondra vavolombelona izy? Mponina any Tuléar izy. Ah, Fa tonga aty izy a, haka vola tao amin'ny trésor dia hoe Tokony mila mety ho a. certificat de vie. Tokony mety, ho a. tokony mety Commune mitondra vavolombelona anankiroa fotsiny izy, Vavolombelona roa. mifandray, mifanaraka amin'ny taonany. Ohatra, i Honora, 63 taona, dia tsy maintsy olona manodidididina an'izay. 63 kilao. Ah, no kilao, kilao. Na zokiny. Ah, na zokiny, Na zokizokiny, mijoro eh, vavolombelona anao. Zay zany, Ah. zay zany. Hoe ty olo io izy io, ah, zay no Fa ny tribunal koa ny vavolombelona. afaka e. Fa ny tribonaly koa nge afaka e. Suzette Fa tsy zany fa zao manko. Afaka manao an'izany Zao manko vetivety. no tena olana zay Tsy hita tsapantsika e. tao. Be loatra ny fanavesarana ny resaka fikarakaran-javatra noho ny fahabetsahan'ny olona manao fôsipôsika. Dia lasa ao anatin'ny ahiahy dia lasa ny zakarandahy tapahana foana ny antsika. Hoe aleo any, andraso aloha fa misy olona diso a. Ity a Tecno a, ity dia ity no somary tranainy tao anaty tiroir, tao anaty tiroir ny maha-olona ity. Dia nosintoniko dia mbola nandeha any a, fa tsy manana somary taloha izany aho, sady tsy novidiako tany aho ka ihany. Mbola tranainy ity ry Le le fanampina vaovao ara-panatanjahantena tiako zaraina ankoatran'le fandraisan'ny Ny ONV Bozaka omaly? Ny ny ONV Bozaka ny faharesen'ny Barea omaly moa izany dia mazava be fa lalao ara-pirahalahiana iny e. Hein? Ilay 4-1, niondrika tamin'ny isa 4-1 ny Barea an'i Madagasikara omaly an, tery an. Le atrika Chan, hein. Nanoloana ny Elgeco Plus, izay mpilalao rehetra ny Elgeco Plus no nilalao tao amin'ny club-ny tamin'io an. Ry Nina, ny mpiandry tsatokazo tao daholo. Fa le tokony haka ary zany tsy naka ary. Tsisy, tsisy nakany satria nanatevina ny club. Club, hein. Satria samy manomana ny sehatra afrikana. Ny faharesena ange tsy midika hoe resy. Tsy fahaizana, hein. Fa misy zavatra kendren'ny mpanazatra atao ao e. Mazava ho azy. Zay nefa le, ny olona zany misy le hoe resy inona ny dikan'izany. Misy miteny manino Mathias Madiny tsy nampanaovina zany. Fa fana ny fijerevana ny olana ao anatin'ny ekipam-pirenena mihitsy. Manarabaraka ty fandaharana tsisy an'izany fijerevana izany. Fijerena. Fijerena eh tompoko mifona e, marina izany. Ty fandaharana ty nge manitsy ny olona manao diso. Efa misy tezitra mihitsy efa sasatry ny tsina mbola tenenina foana fa eh. Fijerena. Fijerevana ny fitanterana ty azo. Fijerena ny tsy fahombiazana. Ary le hoe raha tany ty. Zany aloha efa lasa teny ty e. Efa Raha tany ty mierina. Fijerena ny fijerena ny tsy fahombiazana hoe inona ny olana mbola tokony amboarina sy hatsaraina, zay zany ny isan'ny antony anankiray fa tsy olana le faharesena. Amin'ny alahady dia hihaona amin'ny CFFA ny Barean'i Madagasikara etsy amin'ny kianjabe Mahamasina. Sady fanomanana ho an'le club Ho an'le club Miaraka tsika ty teny amin'ny BMT le retsy. Hoe ahoana indray hozy izy Ah, misy an'izany tarika izy efa-dahy zany reo zalahy mihira an'le le hoe patati patata tsara vitany elah. Alefa ry Goty e. Tsy izy efa-dahy ny anaran'le tarika ka. Tsara Tsy izy vitany efa-dahy ny anaran'le tarika. Fa efa-dahy fotsiny ny mihira. Ameo ny anaran'le tarika ao ny tompoko. Tarika izy efa-dahy. Tarika izy efa-dahy Indray hono andro e. izahay tao an-tanàna nahita tovovavy zarara. Za ve mihira zany? Ity an-tanako ity misy tombola dia tsy fantatro aza le mijery mpanandronandro reny le izy. Patati patata tsara vitany elah. Patati Hay, patata. mbola tadidiko zany hira zany. Dia amin'ny farany izy manontany hoe, za ve tian'i Malala? Ah, Teo anela- taloha 80. Teo anelany, ah, nahenoko anazy teo anelanelan'ny taona 83, 84, malaka ty takely Ny fanontaniana farany napetrany tamin'i Patati Patata dia moa ve izaho izy mbola tian'i Malala? Dia izy Patati Patata, Patati Patata, raha za elah mitsoaka. Ah, eny efa tsy eo. Andraso aloha faranako ity resaka ity ry avy eo a. Ny mahakasika an'ilay amin'ny lahady a, amin'ny etsy amin'ny kianjabe Mahamasina ny fihaonan'ny CFFA sy Barean'i Madagasikara. Dia izao no izy. Fanazaran-tena indray koa. Lalao ara-pirahalahiana izy io. Mahazo kianjabe Mahamasina. Mahazo kianjabe Mahamasina. Ny antony dia tsotra, ny ta-, samy nametraka an'izay filazana izay, mila mizatra ny kianjaben'i Mahamasina ny ekipa roa tonta. Na ny Barean'i Mahamasina na ny CFFA. Izay no mahatonga an'ilay hoe eo Mahamasina no atao ny lalao amin'ny alahady amin'ny 2 ora sasany. Nasiana fidirana kely fandraisana anjara izy io, izay raha tsy diso aho 5000 ariary. Ny antony dia efa tsy misy intsony ny bôjo any Mahamasina. Dia tsy maintsy aloa izay izay inona ny andikana an'izany? Izay zaka, izay charge tokony aloa amin'ny fampiasana ny kianjaben'i Mahamasina, ny club roa, ny ekipam-pirenena tsy manam-bola ny federasiona, ny CFFA sahirana amin'ny fanomanana ny fivoahana, dia tsy maintsy ilay fidirana izay anentanana ny maro ho tonga maro be ao Mahamasina no andoavana an'ilay saran'izay zavatra na saram-panofana an'i Mahamasina 5000 ariary fa tsy hoe. Fa le terrain le manodidina koa hay lafo be kay. Raha 5000 ariary aleo le fanofa zay no hanofaofany 5000 ariary. Io fa tsy fantako fa misy fa misy vola aloa ao. Kianjan'iza zany? Mahamasina. Kianja Barea. Amin'ny kianja Barea Mahamasina. Lafo be le hoentina foana ny lakolosy. Dia Hoentina foana ny miantso ny lakolosy olona zany hoe velomina. tongava fa le vola ao anie Hoentina ho foana ny lakolosy asoavana velomina. an'io e. Hein? Ohatra hoe seranam-piaramanidina iraisam-pirenena eny Ivato satria nivoaka teo izay dia niditra. Zay aloha efa vady lasa Ny adoavam-bola. isan'ny fiaramanidina tonga eo sy miala eo dia tsy ahafahan'ireo mangazay lehibe ampanofaina eo hiodina araka ny tokony ho izy ka ahazahoany chiffre d'affaires hahafa-po. Ny antony tsisy atao le olona de makamaka saretana ny atao ohatran'izay nge ny olana amle le tsy ampy an'le eo amle le aéroport zany ohatra hoe tonga ny Air Mauritius anankiray a de tonga ny ny Air France ohatra. Air France ray de miainga indray amin'ny maraina amin'ny 2 maraina ny Madagascar Airlines de ohatra hoe miainga indray Mauritius efa betsaka izany teneniko izany de misy magasin misokatra eo zao mivarotra boky izy a kaka bison chips sy ny sisa de mba tena nanontany an'ilay tovovavy hitako tao aho hoe manahoana ny chiffre rehefa amin'ilay misy vol international tonga de hoy izy hoe mpanatitra mibetsaka mpanatitra mibetsaka aloha satria nahoana rehefa tonga ny olona handeha hanao embarquement mamonjy ny laharana Mankany amin'ny enregistrement mamaimaika azy aloha. Ny olona mpanatitra indray a, efa nanao plus plus dia maka sary aloha, dia dia misy mijery ihany eo amina zavatra tena ilaina ohatra hoe Tohizana le site n'Alakamisy, izay no mahatonga ny mpiasan'ny Sofitrans izay manao mandefa antso avo satria lasa tsy misy Satria i Ikala Takolaka sy Ramostasy zao a, lasa miasa atsy amin'le restaurant amin'ny aéroport national. Le amin'le fahatongavana indray io a, satria ny olona miainga ao amin'ny aéroport ny vol régional sy national, régional moa ary amin'ny international ihany e, genre hoe La Réunion, Maurice, fa ny eto an-tanàna ihany zany ohatra hoe mankany Tuléar, Fort Dauphin, Diego dia ao amin'ilay aéroport taloha. Apetrako ilay fanontaniana aloha zany hoe lay eto amin'ilay hoe aéroport. Fa angaha tsy efa hoe nafindra? Eto amin'ilay hoe eto amin'ilay vol international ny aéroport taloha zany zao miasa amin'ny inona io? Dia ny anankiray le ato amin'ilay vol national à droite izy manao enregistrement a, dia à gauche izy tonga. Dia misy restaurant eo, mandeha ihany fa maisatra ny chiffre d'affaires. Taminareo nandeha teo nga tompoko tany amin'le aéroport vaovao. Azafady ity gazety vaovao ity. Ny vol international rehetra sy ny atao hoe régional Maurice, La Réunion sy ny Comores moa tsisy aloha zany zao. Mbola tsisy. Dia izao manko le le eritreretiko ao anatin'le fanazavana sy ny hoe mitondra ny hita maso tany amin'ny toerana naleha tahaka ny aéroport-n'i Plaisance any Maurice sy ny aéroport-n'i Dubaï. Ny aéroport-n'i Dubaï dia in-20 eo ho eo amin'ny ngezan'ny aéroport-n'i Madagasikara io. Ny ngezany. Farafahakeliny. Ny ngezany farafahakeliny izay. Ao amin'ny aéroport-n'i Dubaï amin'ny fotoana ahatongavanay eo dia miandry raoplanina eo amin'ny 120 eo ny tableau. Oay lety e. Ka ny roplanina 120 io a, mbola departure ary io jereko io. Fa ny ny arrivature mbola any an-kafa indray koa mbola misy tableau koa eo. Fa ny azy tonga dia continu izany hoe ny aéroport-n'i Dubaï izany a dia tsy mitsahatra misy roplanina mipetraka isaky ny iray minitra eo ho eo. Eo ho eo aa fa mety dimy minitra le izy, mety mielanelana ihany. Ohatr'izany koa le any Mumbai le any Inde. Fa ny tena raharaha be fa Goty mety ho tratran'izany ihany koa, Goty moa efa zatrazatra. Le mitaditady an'ity le getigetin-javatra ity. Zatrazatra ny lany iny. Teniteny anglisy aloha. Tena zatra alika maty mihitsy io. Elah ange ary iny any amin'ny 25 metatra any aoriana any. Iny izy mandringa. Ohatran'le ty getigety ty hoe départ-nao ary amin'ny gety 21. Aza kely manao zany gâteau, andao hividy gâteau ela izy ka. Manahirana be. Iny aloha izany zavatra izany. Azo ambara nefa aloha. Ampitaintsika amin'ny mpihaino-antsika izany zavatra izany aloha izany. Rehefa tonga, ny tonga dia ilay ohatran'ny misy accordéon kely manatona ny raoplanina, dia ny couloir misy an'ilay tapis menamena, dia ny fitaratra misokatra ho azy, dia ny filaharana mankeo amin'ny polisy, dia ny filaharana mankeo amin'ny fangalana ny entana efa milay le ao amin'ny aéroport international antsika. Izany hoe firy no mety ho zakan'io raha mitombo. Ny mitombo anefa dia fanontaniana ngôza be satria izao ohatra hoe tsika mankany Comores ohatra ohatra, efa iny izao efa nijanona Afrika Atsimo tsy fantatra ahoana sy ahoana sy ahoana. Dia le le tarmac na le toerana misy ny parking ny raoplanina ao Ivato izany, tonga eo ianao dia raoplanina iray ny etsy, dia ianao tonga. Dia miteny ianao izany hoe raoplanina rovina io rahampitso ohatr'izany. Dia misy ny tonga sady mandeha. Dia misy olona manao transit izany. Ny olona manao transit miandry roplanina raha eto izany tsy mivoaka mankaty ivelany izy. Noho izany tsena ao Amboly ve no tokony ho sokafana izany restaurant sy fivarotana? Tamin'izay hiambarka ho any Dubaï dia Air Mauritius no niaingànay tao tonga tao Amboly. Tsy misokatra le eo amin'le mba azo isotrosotroana ohatr'izany tsy hitanay aloha e! Satria ianao koa vao tonga dia tonga dia lasa manao scanner dia lasa mitsofoka ary amin'ilay miandry an'ilay embarquement. Miandry ny embarquement indray an, tsy tena mazoto intsony eo, inona moa ny azo atao, vola ohatrinona ny ety, tsy mbola manana an'ilay vola mety miasa ao koa satria tonga dia tsy ariary ny ao fa ny euro na ohatr'izany ny ao amin'ilay fivarotana. Ilay fivarotana anankiray anefa rano, kafe no mbo misy. Dia nanontaniana an'ilay olona mpitantana dia hoe izao ny olana, raha hanao investissement hividy zavatra ho amidy dia tsy maintsy miankina amin'ny flux an'ny olona mpandeha amina vol international maro be izay vao mandeha. Averina hazavaina tsara hoe ny aéroport international ohatra hoe toerana hivezivezen'ny roplanina ohatra hoe Nairobi. sy Addis Abeba aty Afrika. Dubaï eto ambonin'ny tany ny anisan'ny ngeza indrindra amin'ny fivezivezena sy fihaonan'ny roaplanina hoe miankato dia tonga dia lasa dia tonga dia lasa. Izy no ngeza indrindra zany amin'ny ankapobeny aloha ny amin'ny aéroport international. Noho izany ny mangazay mivarotra zavatra ao amin'ny aéroport Dubaï firotsaka be tsy mitsahatra feno olona mividy. Ny antony, hamorainy dia hamorainy ny azy ny démarche administrative dia manam-potoana be dia be le olona handaniana vola hividy zavatra. Mba alefaso lesy le anaran'ireo firenena ifandona amin'ny ankio. Ny ankio dia atsantsa endémique. Antsantsa malagasy. Antsantsa malagasy. Any amin'ny faritra atsimon'ny nosy any no misy ny. Fa io le tsy azo Mpanao inona le atsantsa? An? Ny ankio zany anao. Ny ankio. Hiatrika CAN. Hiatrika CAN. Handball malagasy no natao zareo hoe ankio. Atsantsa requin endémique. Inona io biby io? Le tsy azo hohanina izy io. Tsy azo hohanina angamba io biby. Satria ny mpanao baolina kitra ny Cap Vert no no atsantsa, atsantsa manga. I Zefada, le le mpanoratra azy a, i Zefada. Zay ny fanoratra azy a, fa tsy hoe izy efa-dahy. Fa misy mantsy le olona miteny hoe tarika baobab hozy manao an'ilay izy tarika baobab efa taty aoriana ka. Manao an'ilay patati patata. Efa taty aoriana ireny ka. Tarika baobab koa mamelona hira. Mamelona mba tsy ho very ny hira. Bon anniversaire i Lucia Shaeli izay tena pilier ny rivotra. Bon anniversaire ianao androany a, io le message. Coucou. Motul deux temps Blue, menaka vaovao vokarin'ny Motul, natokana ho an'ireo scooter sy moto deux temps, mikojy, mampateza ary mampatanjaka ny motera. Motul deux temps Blue, azonao jifaina amin'ny vidiny 18 000 ariary ny iray litatra. Motul deux temps Blue, hitanao eny amin'ny Design Auto Ankorondrano sy Design Auto Behoririka ary eny amin'ireo mpivarotra menaka Motul rehetra. World Cola, quoi. La chaleur même est étonnée. Avec World Cola, bascule dans un monde rafraîchissant. Produit Star. Maro be ireo olona efa tafita niaraka tamin'ny Cahier Premier. Mpianatra tsy hay isaina ihany koa no mahay zava-baovao isan'andro satria rehefa tsara ny fitaovam-pianarana dia mety avokoa izay atao. Ny Cahier Premier Plus dia hatsaraina hatrany ho an'ny fahombiazanao. Lasa mafy kokoa ny fonony, fotsy tsara ny taratasiny ary mazava tsara ny tsipika ao anatiny. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Distribué par Sandahana et compagnie. Omenay anao ny fiovana. Baobab Plus hanome anao ny hazavana. Kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro. TV Home 5000 miasa aminao isan'andro. Jiro efatra sy télé écran plat raha e. Oay! Sady afaka hi-charger-na finday. TV Home 5000 dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 25 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy ny. 034 11 373 39. Plus. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Ny hazavana. Allô, mbala tsara mama. Ah! Ela zany zanako. Za io andefa volanareo. Ah! Alefaso amin'ny Taptap Send mandeha amin'ny Orange Money-ko, amin'izay za mahazo 21 000 ariary. Ah! Taptap Send? Ya! Zahao Taptap Send. Merci zanako. Ilazao ireo akaiky anao handefa vola amin'ny alalan'ny Taptap Send miaraka amin'ny code promo Orange 5. Ok mama. Orange. Zay ary le feo re voalohany rehefa handehandeha. Vita soamatsara ny plein natao tao amin'ny Shell, efa samy tsindrin-dona ery. Ty fiarahana ity mihitsy le nandrasana. Efa pare daholo. Lasa izao e! Ho an'ny Shell, ny dia rehetra dia tokony hahafinaritra avokoa. Solika tsara kalitao amin'ny fatrany tena marina ny fitomboan'izany. Manatona ny tompon-tsolika Shell akaiky anao, jifao ny solika tsara fatra dia ankafizo ny dianao. Shell no azo antoka. Chez Jumbo Score, on lutte contre l'inflation. Comment? Avec une sélection de 30 produits essentiels à prix remisé. Oui, oui, 30 produits essentiels en promotion pour tout le mois d'août. La sélection anti-inflation Jumbo Score, notre engagement pour défendre votre pouvoir d'achat. À retrouver du 1er au 31 août dans tous vos magasins Jumbo Score. Rendez-vous sur notre page Facebook. La liste vous y attend. Jumbo, je t'aime trop. Tetikasa Produir dia mampahafantatra fa efa manomboka sy mandeha ireo asa fanamboarana ny sisin'ny digin'Ikopa sy Sisaony ato anatin'ireto fokontany ireto, Anosizato Atsinanana, Anosizato Andrefana, Anosipatrana Atsinanana, Ampangabe sy Ilanivato Ampasika. Ilazana ireo izay miasa sy mandalo ary mivezivezy manamorona ireo faritra voalaza ireo mba hialaingana araka ny fampandrenesana efa natao teo aloha mba hisorohana ny fanelingelenana sy ny tranga mety hitera-doza ary fiarovana ny aina. Tandremo! Mety mandratra sy mahafaty ary mahavoasasy ny fidirana anatin'ny faritra iasana ka noho izany dia tsy azo ampiasaina na hivezivezena intsony ireo toerana voafaritra ho amin'ny asa fanamboarana araka ny didim-panjakana navoakan'ny prefektiora sy ny fehezam-pitsipika monisipaly misahana ny fikoloam-pahasalamana. Raha mila fanazavana fanampiny ary raha misy fitarainana dia antsoy ny laharana 034 63 712 64. Misaotra amin'ny fiaraha-miasa sy ny fizarana ny hafatra amin'ny hafa. Tetikasa Produir, tetikasa ho fampandrosoana sy fiarovana ny tanànan'Antananarivo sy ny manodidina. Vaovao be! Gino Ice Tea misy gaz, manala hetaheta, vita amin'ny dite natoraly. Andramo fa sady tsiro paiso tsara be an! 3500 ariary ny tavoahangy 125 centilitatra ary 1500 ariary monja ny tavoahangy 35 centilitatra. Etsy ange e! Baobab Plus, ilay fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Aloavy tsikelikely ao amin'ny Baobab Plus ny kit TV solaire efa misy abonnement Canal Plus maimaimpoana mandritra ny 2 taona. Ie! Tolotra ahitanao télé écran plat ngeza be, jiro miaraka amin'ny batterie sy panneau solaire ary afaka hi-charger-na finday. Mahazo chaîne Canal Plus maro maimaimpoana mandritra ny 2 taona. Aiza indray no hahita toy izany raha tsy ao amin'ny Baobab Plus e! Ny kit TV solaire dia azo aloa tsikelikely amin'ny vidiny 2050 2000 ariary isan-kerinandro. Hita manerana ny Nosy, antsoy ny laharana 034 11 373 39. Baobab Plus, ny angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Jusqu'au 12 septembre, profitez de notre promotion vacances. Et pour passer des vacances en toute tranquillité, achetez maintenant et payez à votre retour avec notre offre à crédit Cosmos Rich. Pour tout achat dans tous les magasins Cosmos et sur www.cosmos.mg, participez à la grande tombola Voyage de rêve et tentez de gagner un séjour pour 2 personnes à Maurice et 2 personnes à Nosy Be. Voir conditions magasin. Cosmos, votre partenaire de confiance. Orange Madagascar vous présente Kilonga Kanetibe, tournoi de jeu de pétanque en doublette jeune U17, constitué non licencié à l'EPP Antambarinandriana Mahamasina les 26, 27, 28 août 2022 avec la participation des régions Itasy, Atsimo Andrefana, Sava, Vakinankaratra, Boeny, Haute Matsiatra, Analamanga et Antsinanana. Kilonga Kanetibe U17, venez nombreux pour soutenir nos jeunes. Orange. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Tsika moa zany tsy zavatra saika ny olona. Ianao fotsiny ohatra hoe makamaka sary sy ny sisa ohatran'izany hoe manahirana ihany le toe le resaka fa dia avela any iny a. Avela any iny fa fotsiny koa hoe. Misy resaka ihany kosa azo atao hoe amin'ny maha mpahay toekarena ny tena zany a, eo amin'ny resaka industrialisation a, industrialisation agricole izay tokony kitofan'ny toekarena malagasy a, fa le lisitran'le industrie mivoaka misy kely mampitsiky ihany. Misy kely mampitsiky ihany ilay izy fa dia atao ahoana moa fa dia ampahatsorana. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Allô a. Ya, miarahaba antsika. Miarahaba tompoko. Ie, miarahaba. Ohatran'ny somary resaka fiangonana focus teo e. Ah, tsy resaka fiangonana fa Eny e, ba- tafiditra tao anatin'ny resaka. Fa afaka resaka ny rehetra rehetra Fa ianao. tafiditra amin'ilay izy e, amin'ny resaka fiarahamonina izany no tonga olana satria ny fiangonana izany no ampiasan'ny olombelona. Tsy ny fiangonana no ratsy fa ny fampiasan'ny olombelona anazy. Izany hoe ohatra hoe na ny atombokontsika tany amin'ny voalohany na ny miala tsiny amin'ny katolika, ny eglizy katolika romana dia niforonina tany satria nanomboka nikorotana ny fiarahamonina. Tsara aloha raha handaminana fiarahamonina fotsiny ilay izy e. Fa ilay izy amin'ny lafiny iray ohatran'ny taty amintsika izao, alefahana kely aloha ilay olona izay vao zanahana. Izay ny fahitako azy fa afaka manitsy izay raha tsy marina izany. Fa alefahana kely aloha dia izay vao zanahana. Dia ilay andininy ilay mampety an-dry zalahy no tantarainy avy eo, tsy fantatro hoe satria io satria Andriamanitra vita izay. Aza mitady harena eto ambonin'ny tany. Za tsy miteny hoe mitadiava harena eto ambonin'ny tany an, fa tiako tenenina hoe misy mampiasa an'izay nalemena ny tsolohan'olona fa tsy zay zay zany le teneniko hoe mila le tena message, le tena hafatra no tokony hampitaina fa tsy le mampety ny sasany. Dia tsy haiko raha izay koa mahatonga ny eny amin'ny fiarahamonina mandefitra amin'ny zavatra tsy andeferana tsika nefa tsy mandefitra tsika amin'ny zavatra tokony andeferana. Ohatra le blague amin'ny radio iray hoe nangalatra afokasika elah, gadra elah. Nangalatra vola amin'ny conteneur elah, tsy migadra elah. Ohatra izany. Izay ny problème. Mahafinaritra rangahy ianao raha mba miakatra eto dia mba miady hevitra tsika. Mahafinaritra mihitsy eh. Mba faniriana e. Mba fanirianay izany. Zay mba misokatra ny ady hevitra sy ny. Ah. Sady miarahaba manome voninahitra e. Salama zoky, salama tompoko. Salama e. Mba haneho hevitra kely mahakasika an'ilay fiangonana e. Alefaso mihitsy fa tsy olana. Aha, malahelo any amin'ilay tranga miseho hoe kristiana mifamono sy ohatr'izany. Fa ny tiako holazaina dia hoe misy zavatra tokony dinihana any ao anatin'ilay izy satria tellement mivoy haine ho an'ny mpiara-belona aminy ilay ilay fiangonana zandriny amin'izao dia normal raha lasa mipoaka ilay izy rehefa misy ady ao aminazy dia lasa mipoaka ilay izy satria lasa mi-considerer hoe izay tsy ao aminazy dia tsy olombelona, izay tsy ao aminazy dia jentilisa, izay tsy ao aminazy dia anona, tsy mahazo mijery télé, tsy manao an'izao, mila manao an-, dia tellement izany tena lasa ohatran'ny robot ilay olona, dia lasa afaka loloavina dia dia zavatra tsy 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 tsisy zavatra hoe mba maha olombelona azy intsony fa taritaritina fotsiny sisa dia lasa ohatr'ireny e. Dia nefa antsika hoe kristiana, dia kristiana nefa dia hoe fiadanana, olona pacifique izany izany kristiana izany e. Dia gaga nefa ny lasa hoe mifamono, mifandaka, mifanindrona azy. Dia tena mila tonga saina isika vahoaka malagasy mihitsy amin'ilay fivavahana fa izay ilay fivavahana e. Mankasitraka tompoko. Ie, mankasitraka tompoko tena tsy. Mila fitaizana hafa ankoatra ny ao am-piangonana rahateo ny saina ho entina mandray ny zavatra rehetra ary mila ny fitaizan'ny fiangonana ny any ivelany. Tsisy azo anoharana ny efa dian-tanana napetraky ny finoana. Eny tompoko. Azafady kely prezida Tsy hanambady an'io Raissa, lehilahy maty fanaty mampiditra platano tsy mody izy raha tsy mamo. Tsara aminay ny tsy tsara aminay ny miaraka Me any Gaby Ratsito Salut an, salut salut salut. Miarahaba rangahy. Iny efa taloha Gaby Ratsito iny efa taloha be be tamin'ny be tena mbola kely zany an. Iza no Rakoto? Za tompoko. Iza no hiram-parany? Rakoto! Zao hoe. Ianareo mivady. Mba mba fitaovana kely mba hanontaniana rangahy. Hoe ahoana no tena fomba fahazahoana fahazahoana ny fahazahoan-dalana tokony mamily fiarakodia amin'izao fotoana izao. Fa ohatran'ny hoe izay mpandroa mikombo sy tena mpijinja voaina mihodahoda any amin'ny 800 Israël kilometatra any ve feno 18 taona dia tena mety dia mitondra taxi be eto Antananarivo. Tokony haverina ilay lalàna fahiny e. Tsy tsy fantatra intsony ny priorité, tsy fantany akory ny priorité de priorité eto an-tanàna. Ohatr'izany ve tamin'ny alatsinainy an, andeha handevina. Misy polisin'ny fivondronana eo an, dia misy polisy nasionaly. Dia madama tsara tarehy be ao anaty quatre quatre Mercedes, dia izay ao ao amin'ny quatrième voiture miala amin'ny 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 tête de funérailles, dia mbola nitsofoka izy dia izay manao hoe pim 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 nefa nefa niteny daholo ny détresse ny cortège, dia nitenenin'ilay polisy izy hoe eh madama funérailles nge iny ananao io hotapahanao io e. Ekena fa mihodina rond point an, dia priorité izy. Fa le le cours ty tokony mba ampianarina ihany bandy akama. Tenitenenao hoe fa tsy 18 taona 18 taona zanak'olona mpanakarena avy any dia mpijanona tômôbila dia mahazo mitondra tômôbila. Marina mihitsy zay raha miaramila an! Tena marina. An! Tena resaka marina iny. Fa zao nefa aloha torohevitro amin'ny fiarahamonina le za manko efa tratran'izay. Ny antony dia ato an-tsaiko mazava. Be eritreritra be eny an-dalana. Tsy mahita loatra hoe ty atsy atsy aloha ohatra rond point zany. Raha tena hitako le tête de cortège tamin'izay le satria te izy tery Ambohitrimanjaka de tonga de niandry. Fa le izy koa efa nisy taxi be nitsofoka koa anelanelany de tsy concentré aho de ataoko ahoana moa fa de zay de hoe miala tsiny sy hifonana aloha. Fa eo tokony misy polisy manakana an'le mandeha rehetra avy ato. Allô. Miarahaba tompoko. Miarahaba. Ah, mba saika haneho hevitra kely mahakasika ny resaka fokontany, resaka filoha fokontany ity. Ie. Raha hoe tena amin'ny fijery tsy miangatra izany e. Ary ny olona mitantana eto manam-pahaizana daholo tena tokony hoe hofidiana izany sefom-pokontany izany. Ary ny rafitra misy eto Madagasikara mihitsy izany an, io no tena hoe tokony hovaina tanteraka satria io no tsy mampandroso ny firenena. Tokony hivadika izany ilay rafitra hoe avy aty amin'ny fokontany no tokony tahaka ny hoe gouverneur sy ny rehetra rehetra satria miainga avy aty ny fampandrosoana. Fa ny eto amintsika izany aloha ny resaka fahaleovantena izany an, tsy haiko hoe tokony tsy ankalazaina izany aloha fa tokony hoe resaka hoe ady no tokony mbola atao satria mbola voazanaka isika io amin'ny resaka rafitra, amin'ny resaka ekonomia, amin'ny resaka rehetra rehetra mbola voazanaka isika. Ary ny mpitondra raha vao mbola resaka mpitondra voazanaky ny frantsay mbola pion frantsay ny pion vahiny an, dia tsy hisy fampandrosoana vanona eto fa dia firy taona ny olona ao anatin'ny 50 taona izany efa avancé be anie. Tsika mbola eto foana. Dia resaka rafitra izay izany tena tokony ho jerena ary ny vahoaka malagasy tena efa tokony ho tonga saina amin'izay amin'izao. Ka Amin'ny manahirana resaka maheno an'ilay olona fifidianana. le hoe zay le lalàna e! Le Eh, omaly. tena efa tokony ho tonga saina tsika amin'izao fotoana izao no tena tokony hisy ny révolution izany fa raha vao tsy misy amin'izao fotoana izao dia taraiky eto tsika. Tsika manko tsika vahoaka ohatran'ny hoe variana amin'ny resaka fifidianana, variana vidiana amin'ny t-shirt, vidiana amin'ny fa tokony ho tonga saina amin'izay tsika vahoaka mijerina amin'ny ho avin'ny firenentsika dia mijery an'izay olona tokony hapetraka. Ny ahy zao anisan'ny mampalahelo ahy ao anatin'ny système d'expression zany an, na ohatra fanehoan-kevitra dia le miteny an'le hoe ah miala tsiny aho aloha fa zao ohatra ny hoe miala tsiny aho zao, za zao ohatra hiteny ny hevitro tsisiko miala tsiny. Le rangahy nanazava momba ny fokontany kosa rangahy le niteny an'le hoe tena ohatran'ny extraterrestre eo amin'ny fokontany le olona mipetraka satria zay ny rafitra. Diso aho. Eritreritro zay. Hoy izy, le olona le hitantana an'io fokontany io ny ilana azy dia tena hanao an'izay fa tsy tokony ho avy ao amin'le fokontany. Eh, ohatran'ny hoe délégué mpanjakana. Miarahaba e. Miarahaba. Miarahaba tompoko. Azafady Monsieur le Président, tsy hanambady an'io raha izaho, fa lehilahy mahavita ratsy fanao, tsy mampiditra vola an-trano, tsy mody eo raha tsy mamo, tsy tsara ho anay ny miaraka, aleo izahay hisaraka, divorce no iriko, ataoko fa tiako. Miarahaba, Tadiora za. Raha ny tena izy a, marina ny tenin'ny coach teo, fa tokony atao ny fifidianana sefom-pokontany. Satria izay manana rehetra tsy maintsy manentana daholo. Manahirana aloha mihaino an'ilay vehivavy hoe ah gilet a! Ah nantsoina zay gilet. Za aloha efa ela anisan'ny tabataba ny hoe fidio ny sefom-pokontany a, dia ny sefom-pokontany no isan'ny nomeo karama be indrindra. Tadidio ka tsaroanareo zareo ingaran'ny teny Ambohimanala, Ambohimalala izy ity, azafady manonona ny anarana Monsieur Tintin. Izy tamin'izany fotoana, ataovy amin'izay ny anona fokontany ee. Nony avy eo dia tadidio, nisy indray ilay minisitra vaovao. Vao mipetraka teo amin'ilay toerana izy dia hoe hanao an'ilay fifidianana sefo fokontany. Nony avy eo izy lasa niova tany amin'ny fanajariana ny tany. Dia tsy nisy fitohizana hatramin'izao. Fa dia miandry aloha. Zay aloha zany te hiantso lehiben'ny fokontany anankiroa sy ny ministeran'ny intérieur eto amin'ny rivotra. Ny anankiray a lehiben'ny fokontany Tsiadana. Tsy haiko raha izy ny anaran'izy iny lalana izy. Antsoina amiko eto amin'ny rivotra izy raha tsy haiko raha mbola izy lehiben'ny fokontany zany tsy. Be mpihaino manko le rivotra. Satria ministra izy efa tonga tao. Fa tsy fanadiovan-tena ny eto akory tsinona. Dia misy lehiben'ny fokontany tsinona rehefa miresaka amin'izay namana etsy Tsiadana izay tsika. Satria ilay izy goty no mahatonga ilay olona niteny an'ilay hoe aleo mpiasa anankiray hafa mihitsy ny président fokontany eo amin'ilay hoe namako. Namako président fokontany Ka fifampitaizana no ka fifa itsika zany an lasa ataontsika zezika le toetra ratsy le le mahazatra e. Allô a. Dia raha vao migidragidra be ny président fokontany handamina ny fokontaniny an. Allô a. Dia lasa misy soratra hoe esory any. Salama tompoko. Avy any Ambato. Ahoana nareo? Salama tompoko. Lazao. Salama. Ary raha tadidinareo tamin'ilay taletako, Rivi Barjaona. Eny e. Ahoana ozy ianao? Izy anie nareo zany mampatsiahy anazy. Tadidinareo nga Rivi Barjaona tamin'ilay talentako. Eny oa. Mpanao inona machine? Mpanao mampimehy sy mpanao feon'olona izy dia izy efa any Toliara Mpanao eh, mpanao hatsikana. Mpanao radio. Ary tsy hitako tsony marina Any Toliara i Bartina. Niasa Ah, zay foana mba nanontaniako. izy. Hello. Mia, miraso. Ao dia raha fa mahatadidy indray ianao dia mety soa indray dia ataovy indray tsy tadidinareo koa i Anna. Be dia be no nivoaka tao anatin'iny. Betsaka fa tsy tadidy. Amin'ny fandaharana koa nge ireny izao aloha no anisan'ny hoe nanomboka. Rehefa vita dia ohatr'iny amin'ny misy Za ihany anisan'ny nahaliana tamin'io fandaharana io eny tompoko. Satria tamin'ireny hira sa tsianjery? Eny tompoko. Mba hiresaka amin'ilay fiovana i Mpandekama. Ie, alefaso e! Ny fiovana ity zany ny olontsika no mitondra an'ity zany vonin'ireo vahiny. Idio any ry Vitis minainaina be loatra i Benjamin. Alefaso e! Mihaino anao, mihaino anao rangaha, mihaino anao mihitsy. Ndao ary. Manina raha tsika raha ovaina fitondrana taloha, Ntaolo taloha mpanjaka. Atao fivavahana kristianina ity manko ohatran'ny ny zareo vahiny no mitondra an'ity dia ohatran'ny fandemena tena. Tapaka le fanehoan-kevitr'i Zoky a, sady ohatran'ny somary Eric a! latsaka ambany be Zoky tao anatin'le Aza mitabataba be le raha fa izy ianao ty. miantso izany a, dia sahirakirantsika ny Izaho miantso aty. aloha ao anatin'ny filozofiam-piainako sy ny fifandraisako amin'ny finoana, ny fahalalako an'ireo pasitera namana rehetra, ny fahalalana an'ireo mpitantana ao anatin'ny fiangonana tahaka ny mompera sy ny sisa izay mba mifandresaka sy ny sisa eny dia mahatsapa ny lanjan'ny filozofia teto ambonin'ny tany ny resaka kristianisma, ny resaka islamisma, ny resaka sekta samihafa sy ireo karazana franc-maçonnerie samihafa ao anatin'ny équilibre social. Mafy izany fanadihadiana izany raha ohatra ka ho vita. Mafy izany. Satria. Allo, allo, allo. Ah, allo. Allo. Miarahaba e. Miarahaba e. Salama. Ah, tena namidy. Le resaka an'le vazivazy teo ihany Ragoto e. Eny tompoko. Dadabe anay ah, taloha misy an'izay hira izay ataon'le ry aminay foana tamin'le ry mbola velona dia le hoe izy hoe. Tsy ny kilaoty rafotsy be ka hitan'ireo zafikeliny io dia ny kapohany sotro be ka zava-doza be ny nafeniny io. Dia meme be zay tamin'izany fa tsy haiko hoe foronin'le ry ve le izy sa misy olona tena mpihira an'izany le talohaloha ireo. Ka tsy izany koa fa taloha le tononkira ohatrohatran'izany tsy tena hoe tena hoe ah oay oay kosa an! Hainareo le hoe le mangingina ny ao an-tanàna i dadabe eo avara-patana manjaitra rafotsy ratsy fa Donc aloha ry Koto hivavaka isika. Novain'ny olona taty aoriana. Miarahaba tompoko. Lasa épilation le izy. Salama tompoko. Eh, manome voninahitra anareo rehetra ao e. Torak'izany e. Torak'izany rangahy. Atero aty fa aza omena amin'ny radio. Mba saika hangataka fanazavana tsy haiko hoe amin'ny Jirama ve sa commune Anosizato Andrefana. Aminay ka. Amin'le vidin'ny rano. Maninona? Anosizato Andrefana irery ngamba ny eto amin'ity faritanin'Antananarivo ity no mividy rano 100 ariary ny bidon iray. Bidon le Nefa ny vao mandingana kely etsy Ampitatafika anie mba 50, ny ao aloha 50. Anosizato Andrefana irery ihany ny 100. Bidon mavo? Ah, bidon mavo iray. Raha mba misy afaka manazava ry zareo ao amin'ny commune na ny. Ka ino manko zavatra fifanarahan'ny mpiara-belona azonao? Zay le Hein? danger be amin'ilay hoe Tsy hita hoe ahoana. Hitanao le hoe mandoa vola zao ny any amin'ny sekoly fanabeazana fototry ny fanjakana? Hein? Henjana be le fanazavana. Sarotra be le izy. Hoe hoe ny samy eo samy eo hono le resaka. Ya. Ahoana moa ny perception zany dia le fanontaniana napetrako teo satria ny fokontany tonga dia distrika ny any amboniny a. Amin'ny gestion an'ny fokontany ve mikasika ny zavatra majinjinika tahaka an'ireny? Misy vola manko zany le izy. Dia aloha eo zany le vola dia ty bidon. Ry zareo Dia misy zany an. compteur ve zany ny Ay. Raha maka maka ao amin'ny BF izy zany, borne fontaine. Raha maka eo izy an, de mandoa vola. De entiny iny an, amidiny ateriny ery. Fa tsy fantatra hoe ohatr'inona ny vidin'le rano eo amin'ny borne Misy olona fontaine. miambina zay eo. Misy mpandefa rano mihitsy Mifanaraka amin'ny compteur ny rano zany, misy compteur, aiza ny compteur ny borne fontaine ao anatiny ao. Oh. Allô Allô. Manao ahoana? Tsara Iza indray io? Lazao! Inona vaovao? Manahoana fotsiny izy ko. Fa mahafinaritra anah ny olona indraindray hoe le taloha ela be a! Zay mihitsy zao fa very. Ndao ary. Allô. Eo. Oui, miarahaba ny FDJ iray manontolo e. Miarahaba soa amin'ny fahasalamana tompoko. Misy moka ray tompoko ato anaty studio, ray. Ary manaikitra. Arabaina le moka fa Arabaina le moka fa hohaniny akio a. Ah. Avy aty amin'ny voalay ny havatra Zoé Honorat, ny akio no miantso anao e. Miarahaba ny akio Madagascar e. Io, miaro miarahaba antsika rehetra. Voaray le hafatra dia inona le fanontaniana valiako an. Hiasina lavitra ny resaka. Mpanazatra, miarahaba maître. Manaja, manaja tompoko. Mpandeha kama. Tohizo. Inona mahatonga ny andro balle ho hitsantsantsa? Hono aho fanontaniana hein, alefaso aloha ny fanazavanao fa lany fotoana. Rehefa nandeha izany le fanapahan'ny ligue 16 eran'i Madagasikara dia nisy proposition hoe mamba dia nefa nalaza ny voay dia tsy nety nandeha ny proposition ny sifaka satria ny sifaka no mitovitovy kalitao amin'ny endrikendrika ny handball dia tsy nety satria efa misy maki dia ny atsantsa no mitovitovy no mitovitovy amin'ny toetoetry ny handballeur sy ny handballeuse sy ny ho an'ny taranja izany dia izay no tapaka ireo 16 ireo tamin'ny fanomezana Afaka ny natao hoe anarana. vanille koa ilay izy, vanille de Zay no nahatonga Madagascar. le ankio. Nareo kay moa zany Eh, izy io. io izany an, atsantsa endemika any amin'ny faritra atsimo. Eto Madagasikara ihany no misy azy. Ya. Hidina ifotony aho rehefa avy eo mpanazatra dia miresaka misimisy tsika. Manao fanatanjahantena Aleo lesy atao hoe coach ihany fa ohatran'ny manahirana be. Ao amin'ny Palais des Sports ny entraînement androany. Aiza? Ao amin'ny Palais des Sports androany. Ny tolakandro no midina ahako. Aiza ny tolakandro? Mpanazatra. Amin'ny roa ka hatramin'ny efatra ao Au Palais. Oui. Oui. Ampy ve ny zape amin'ilay tsy fahampian'ny Antsoina massacre? rehefa avy eo. Antsoiko re ianao rehefa avy eo. Io. Lava lava. Io. Tsisy championnat tena hita be. D'accord. Ekeo mankasitraka coach. Ny lalao taiza zany a no tsy voalohana ny Mirary soa. Io. Misy championnat national. Misy fa hoe tsy ampy ihany ny. Eh, Efa misy mpanazatra, équipe type. ho avy any Bandekama dia Miresaka misimisy. Le World Cola, quoi. La chaleur même est étonnée. Avec World Cola, bascule dans un monde rafraîchissant. Produit Star. Allô, mbala tsara mama. Ah, ela zany zanako. Za io andefa volanareo. Ah, alefaso amin'ny tapitapy send mandeha amin'ny Orange Money-ko, amin'izay za mahazo 21 000 ariary. Ah, ny tapitapy send. Ya, zahao tapitapy send. Merci zanako. Ilazao ireo akaiky anao andefa vola amin'ny alalan'ny tapitapy send miaraka amin'ny code promo Orange 5. Ok mama. Orange. Faly ery Naty rehefa fidiran'ny mpianatra tahaka izao fa nahazo kiraro, akanjo ary fitaovana vaovao ka mazoto ery handeha hianatra. Nahazo kiraro vaovao indray Naty izany an! Hitanao ve hoe inona avy ny vaovao eny amin'i Naty eny? Vaovao daholo ireny, afa-tsy ireo kahie gladiateur izay efa nampiasaina hatramin'ny fidirana. Kahie gladiateur, hafa ihany ny tsara. Distribué par Chandarana et compagnie. Louis Matsiro Salon, asio matsiro ny fiainanao. Miaraka amin'ireo Nouilles Matsiro Salon, matsiro ery ny fiarahana amin'ny fianakaviana. Tena miavaka ilay paozy kely any am-piasana e! Milay be foana plan amin'ny akama, indrindra ilay fotoana matsiro mampiala voly kely iny. Nouilles Matsiro Salon, fenoy matsiro ny fiainanao. Salon. Ny alakamisy 18 août 2022 manomboka 7 ora hariva, Breeze Event manolotra ho anao After Work iarahana amin'ny Jaojoby en live ao amin'ny Coup d'Etat Carlton. Filankevitra 032 05 007 22 034 59 449 03. Vidim-pidirana 25 000 ariary. Aza adinoina ary After Work iarahana amin'ny Jaojoby ny alakamisy 18 août 2022 manomboka amin'ny 7 ora hariva ao amin'ny Coup d'Etat Carlton. Partenaire média RDJ. Nandritra ny 50 taona mahery, Soamalaval dia nanolotra hatrany ireo vokatra manara-penitra sy tsara kalitao ary vita malagasy. Loko maro karazana, mateza ary mifanaraka amin'ny fotodrafitrasa rehetra, trano, lalana, fiara, masina indostrialy sy ny maro hafa. Efa misy koa ireo matihanina vonona hanome ny torohevitra ilaina mba hahatsara sy hampaharitra ny tetikasanao. Manatona haingana ireo mpaninjara ny loko Soamalaval manerana ny Nosy na eny amin'ny magazay Ankorondrano sy Toamasina. Somalaval. Ho antsika mpanjifa, ny magasin Eco tetsy Analakely izay mpivarotra lamba, rideau, voilage, tapis, moquette, balaton, verrerie ary plastique dia nifindra eny Anosivavaka akaikin'ny Sanifer Kibo ampitan'ny Aquamad. Fanazavana fanampiny, antsoy ny 034 17 827 77. Pour les futurs et jeunes bacheliers de Tamatave, que faire après le bac? Mada Jeune vous présente le Salon de l'étudiant 5e édition, les jeudis 18 et vendredi 19 août 2022 au foyer FCKM Tranvat Anzuma. Venez rencontrer les instituts et universités privées à Madagascar et à l'étranger. Ne ratez pas notre rendez-vous, Salon de l'étudiant spécial Tamatave, les 18 et 19 août 2022 au foyer FCKM Tranvat Anzuma. Entrée gratuite, un cadeau offert pour les 100 premiers visiteurs. Événement Mada Jeune. Efa fantatrareo ve fa fety ny ankizy eny amin'ny magasin Aigle d'Or rehetra amin'izao vacances izao? Isaky ny asabotsy ny 13 aogositra hatramin'ny 17 septambra izao dia safidio eny amin'ny Aigle d'Or izay ilain'ny ankizy rehetra amin'ny fidiram-pianatra. Fa sady hahazo kiraro, kitapo, trousse vaovao ny ankizy no hilalao hiaraka amin'ny mpanentana ary mbola hahazo cadeau coffret bonbon joliment bon. Tongava any amin'ny magasin Aigle d'Or akaiky anao hampifaly ny kilonga e! Bonbon JB, joliment bon! Aigle d'Or, manandratra avo ny antsika. Ao anatin'ny fankalazana ny faha-50 taonan'ny tarika Mahaleo dia hisy seho lehibe tokana amin'ity taona ity. Iarahana amin'ny tarika Mahaleo, hotronin'ireo taranaka, ny alahady faha-4 septambra amin'ny 3 ora ao Antsahamanitra. Ny tapakila dia azonao jifaina ao amin'ny Ket Express Antanimena, Ticket Plus na Messenger. Misy koa amin'ny Masina Akoordic, Le City Ivandry, Reza, 30 000 ariary, Fan Zone, 15 000 ariary, Zotra, 10 000 ariary, Radio Officielle, RDJ, 032 92 410 10. Sono et Lumière, Miritz, partenaire, THP. Orange. Vaovao be, Gino Ice misy gaz, manala hetaheta, vita amin'ny dite natoraly. Andramo fa sady tsiro pêche tsara be an! 503 ariary ny tavoahangy 125 centilitatra ary 1500 ariary monja ny tavoahangy 35 centilitatra. Jusqu'au 12 septembre, profitez de notre promotion vacances. Et pour passer des vacances en toute tranquillité, achetez maintenant et payez à votre retour avec notre offre à crédit Cosmos Merich. Pour tout achat dans tous les magasins Cosmos et sur www.cosmos.mg, participez à la grande tombola Voyage de rêve et tentez de gagner un séjour pour deux personnes à Maurice et deux personnes à Nosy Be. Voir conditions magasin. Cosmos, votre partenaire de confiance. Ny Blessing Group dia manolotra ho anao tsena be 17e édition eny alohan'ny garan'i Soarano ny 24 au 27 ho avy izao. Sady tsena be spécial rentrée io no ahitana ihany koa ireo zavatra rehetra ilaina amin'ny andavanandro, ao koa ireo nouveauté sy ny tendance rehetra amidy amin'ny vidiny mora be. Tsy adino koa ireo promotion sy ny liquidation. Ny alarobia 24 hatramin'ny sabotsy 27 août izany fotoanantsika eo alohan'ny garan'i Soarano Analakely. Tongava maro fa tsy misy vidim-pidirana. Partenaire Espace Sanfal Bypass, The Blessing, Partenaire Média, RDJ. Orange Madagascar vous présente Kilongam Canet B, tournoi de jeux de pétanque en doublette jeune U17, constitué non licencié à l'EPP Antambarinandriana Mahamasina les 26, 27, 28 août 2022 avec la participation des régions Itasy, Atsimo Andrefana, Sava, Vakinankaratra, Boeny, Haute Matsiatra, Analamanga et Atsinanana. Kilongam Canet B U17, venez nombreux pour soutenir nos jeunes. Orange. Misy fotoana ianao mety marary, ny anaty poketra tsy misy ariary, mitady fitsaboana amin'ny sarany mirary. Sady lavitra ny lafo ny miditra hopitaly, dia nentinao nody ilay vatanao mijaly, tsy voavidin'ny volanao ny fahasalamana. Ny mpitsabo rahateo koa tsy mety an'izany, fa tsy manao trosa hono izy androany, ka tsy maintsy aloa vola eo ny eo ihany. Nefa ianao atosiky ny fahantrany, entina mitsabo tena ny vola dia lany, naleo nividianana sakafo any an-tanàna. Efa taloha izany, efa taloha izany, fomba fanao mampidi-doza, fa sao kosa mitomady ny vahaolana. Ka manomboka androany, manomboka androany, fomba fanao efa mila ovana, mitomady, mitomady ny vahaolana. Inona le M-tomady? Io no hanamora ny fanatonana mpitsabo. Misy karazana tolotra miantoka anao tsy ho sahirana tsony hitady vola zao de zao. Telephone no ilaina fa tsy mila hoe raitra. Manafozafoza kely reny de mandaitra. Atsofoy ny puce de misorata anarana raha misy fitsaboana ao no aloha ny sarany. Efa misy fanampiana avy amin'ny tsara sitrapo fa azonao hanangonana ny volanao koa. Amizay rehefa tonga tokoa ny tokoa de tonga de vonona ze vola ho aloha. Miara-miasa mantsy ireo trano fiantohana sy ireo karazana toeram-pitsaboana hanamaivana ny olona amin'ny vola zay ho alohany rehefa handeha dokotera tsy ho sahirana intsony. Ka manomboka androany, manomboka androany, fomba fanao efa milovana, M-tomady, M-tomady ny vahaolana. Dia ho salama, dia ho salama, ho voatsabo ny ray tanàna, fa M-tomady, M-tomady ny vahaolana. Zo fototra ny fahasalamana, manan-jo ho voatsabo ny tsirairay. Tena ilana fiantohana izany, ankehitriny efa vita amin'ny alalan'ny finday. Ny aretina mety ho tonga tampoka, nefa ny vola tsy eo am-pelatanana. Ka te hanangom-bola ianao, te hanana mpiantoka, raiso ny finday fa M-tomady ny lalana. Manomboka androany, manomboka androany, fomba fanao efa milovana. M-tomady, M-tomady ny vahaolana. Dia ho salama, dia ho salama, ho voatsabo ny ray tanàna. Fa M-tomady, M-tomady ny vahaolana. Ka manomboka androany, manomboka androany, fomba fanao efa milovana. M-tomady, M-tomady ny vahaolana. Dia ho salama, dia ho salama, ho voatsabo ny ray tanàna. Fa M-tomady, M-tomady ny vahaolana. RDJ amin'ny 9 maraina. Rivotra. Eh, toy ity izany zalahy. Lazao hoe lesy hoe lalan'ilay ekipa afrikana hanao ana championnat d'Afrique teo le U18 teo lesy hoe iza teo ny adversaire antsika hoe Ny adversaire antsika zany dia amin'ny Ankio, Ankio ny Madagascar dia maromaro no hihaona amintsika. Amin'ny andro voalohany, amin'ny andro voalohany ny Ankio Madagascar dia hihaona amin'ny Rwanda. Amin'ny andro faharoa ny Ankio ny Madagascar dia hihaona amin'ny Burundi. Ary amin'ny andro fahatelo dia hihaona amin'i Algeria ary amin'ny andro fahefatra dia hihaona amin'i Egypte. Izany hoe misy iray mihitsana izany ao anaty poule satria avy hatrany dia manasa-dalana rehefa avy eo. Mafimafy ilay izy a! Ay, tonga dia tonga amin'ny basket ihany izany. Mila mandresy ein! Mafimafy ilay izy. Avy hatrany dia manasa-dalana no hatreo, izany hoe mila mandresy hatrany raha te ho tafita. Tsika ange amin'ny handball eto, handball eto Afrika, tena aleo tandremana tsara fa tsy fiteny kay ilay hoe handball. Fa mihitsy kay. Mihina faty. Fa ny raha hoana ry honorable makany Majangala dia hoe makany Majanga hono honorable dia hoe zao le bandy tamin'ny hoe hitondrao moka milomano. Feno za moka milomano dia mokinage. Tazako ny edy andry. Ny andry tena ny andry. Fa ankoatran'izay a, mafy be ny mafy be le manao endo a. Ah, and. And, mafy be le manao handball. Oui, oui, misaotra coach. Baolina tanana. Mafy le manao andy, hein? Le manao handball satria ho anà zany taorian'ny tsy nanaovako foot dia nanao ankoatra ny fanaovako foot dia nanao hand, nanao handball. Ary io efa nitondrako takatra mihitsy mbola ato le izy le Zany hoe rehefa manao brasse tsy mampiasa tongotra. Fa Milomano. Fa ankoatran'izay a, ny baolina kitra hoa dia averiko ihany ilay agenda sportif ana baolina kitra teo amin'ny alahady amin'ny 2 sasany etsy amin'ny kianjaben'i Mahamasina, ny Baren'i Madagasikara hihaona amin'ny CFFA. Tongava maro a, fa sady lalao ara-pirahalahiana ho an'ny ekipa roa tonta io a, no Efa mba ela angamba tsy naheno hoe fisedrana. Nicolas Dupuis a, teneno e. Nicolas Dupuis, Zay, izay namoaka zay. lisitra 40 a, Zay mbola Efa hatramin'izay io anie izy iny Nicolas e. Hein? Nicolas Dupuis. Efa Nicolas Dupuis. Efa Dupuis izy. Dia mba tongava maro amin'ny alahady a. Ao avereno reo izy ataony ao le liste le Ay, tsisy industrie. 40 iny a. Ah, le Ay, ve industrie. le ah, andao tsy tsy Mbola nisy nahita anie le hoe fa Le satria Ilay tsisy nahita nahita io e. Fa le fantatra fotsiny Ah, hoe nivoaka tamin'ny vaovao 700 ilay Za tsy na- Na dia ambaraka zany zany ara industrie. misy ny cabaret ngeza Présélectionné zany reo. Ah. Ngeza maka diry izay iarahana amin'ny tarika Reebok, Reebok. Dia izy io dia hitranga ao amin'ny SK Melodia Mandriambero amin'ny zoma 2 septambra ho avy izao manomboka amin'ny 9 ora alina. Dia dia ny fandraisana anjara dia 25 000 ariary alohan'ny 2 septambra. Fa lasa 30 000 ariary io rehefa amin'ilay fotoana anaovana ilay fampisehoana. Alina. Tany Ambatondrazaka tao magasin misy hoe Alina dia tao amin'ny Somakodis anaky directeur Somakodis Elina. Ok. Fa amin'izao fotoana izao misy hoe Olina. Mpankafy Ola Dada. Elina mba izy ianao zao raha ohatra ka maheno an'ity dia mba atao anaty Facebook ihany kokoa hoe zanaky ilay mpiteny amin'ny televiziona mpilaza vaovao avy any Ambatondrazaka. Ny resaka fandaharam-potoana amin'ny resaka fanatanjahantena dia mba manontany aho ho an'ireo rehetra mahafantatra hoe amin'inona no mandeha ny championnat d'Europe ny athlétisme. Championnat d'Europe ny Amin'izao. athlétisme. Amin'izao. Raha ohatra izy manao direct. Manao direct izy fa tsy arako na ohatra Raha manao Tsy manao direct. fandaharana Revanche nefa le tsy championnat du monde. Tsatotsatohan'ny lao. Ah, mandefa ny France 2. Zany Ah, dia mandefa koa ny Bein Sport. Soa ihany fa nampatsiahy fa tapaka ny Satria courant. omaly Tsy zao fantatro misy maninona hoe tsy mandeha Martino mihitsy ny alina Lagarde. fa hidinao ambany ary Zay mba anisan'ny bandy sympathique amiko na frantsay ary izy tsy olana zany. Martino Lagarde nahazo médaille volamena tamin'ny centimètre e. Eh, sa un 110 110. 110 mètres De eo ihany koa ny fanatanjahantena hafa izay mampitsetsetra tsy tafa mihitsy Manchester United dia mampalahelo satria dia nanaovana reportage mihitsy. Indroa resy. Fa i Ronaldo mbola ao. Ah, Ah, mbola ao ka. Mbola ao izy. Dia Mbola ao ve? mampalahelo, ah dia mampalahelo izy. Fa resina ekipa iza le naresana azy e? Brentford. Fa trasa roa kivy Brentford tateraka moa le. na ohatr'izany. Fa ahoana azy zany e? Tsy Ah, mety ka le mihitsy izy ve sa manao hoe- analyse ry zalahy dia io mitovy. Ah, ry fianakaviana. Ah, ry fianakaviana. Ola dada. Ah. Za ve tsy alisany e? Atao mitonga indray ity Mody ny andro amin'ny zany. rokoto ve? Ah, ry fianakaviana. Ah, fa tsy mety tsara fomba fanaovako an'le feony. Ao dia mandeha le hira amizay dia oh, ry zazavavy iny e. Spécialiste. Efa nizarazara Ile koa bandy tompona Any telo kely andafy- ireny. Any andafy Billy dia ny ambiny sisa mety dia ohatran'ny tsy dia mihetsika ry leroa. Eo amin'ny baolina kitra ihany. Ny resaka fitomboan'ny division 1, ny Premier League, ny fanomanana ny Coupe du Monde, ao anatin'ny fahitana ny température tany amin'ny Émirats Arabes Unis no nahafantarana fa dia misy clim tsara ary rehefa tonga ny volana novembre hisian'ny Coupe du Monde dia tempéré tsara atonony zany ny température any zany hoe Ny averiko hoe ny kianja manomboka eo mihitsy amin'ny no misy octobre. clim. Zay ny eritreretiko fa ny température ny fiarahamonina mihitsy any zany rehefa manomboka eo amin'ny volana septembre octobre dia efa manomboka mangatsiatsiaka de rehefa tonga novembre tena mangatsiatsiaka mihitsy Zay ny antony Ary misy nanaovana ny ririnina amboara mangatsiaka eran-tany mihitsy amin'ny ary Desambra volana zany novambra. ririnina be any. Ah? Desambra. Mangatsiaka. Eny mangatsiatsiaka zany hoe Azo mbola azo ny enim-bolana toer- azo le azo ny izy. hafanana any amin'ny ah, aloha aloha re re terme aloha reto Ah agenda oui. reto a. Ah, 18 mbola tsara aogositra zany. amin'ny Ie. aorian'ny fahavitan'ny asa na le after work Jojoby ao amin'ny coup d'état. Manomboka amin'ny 7 ora. Hanongam-panjakana indray ianao zoky. Ny tapakila dia 250 ariary. Raha mila fanazavana fanampiny ianao dia antsoy ny 032 05 Ataonareo daholo io zavatra io. 007 22. Maninona moa le any Ambohimanarina? 034 59 449 03. Jaojoby ao amin'ny Coup d'Etat. Aby ry fianakaviana. Ankoatr'izay. Hisy zavatra hitranga ange atsy ho atsy e. Dia tsy inona io izany fa foaran'ny fambolena sy ny fiompiana eo Antsonjombe a. Dia. Aby ry fianakaviana. Aby ry fianakaviana. Manomboka 25 hatramin'ny 28 volana aogositra izy io a. Ao amin'ny Coliseum ilay izy a, dia tsy misy ny vidim-pidirana. Tongava maro a! Mbola misy stand ao zao raha ohatra ka Mbola mila hamandrika nareo. Mbola hamandrika nareo fa vitsivitsy izy sisany ao a! Dia misy ny conférence, misy ny fampiratiana, misy kosa ny atrikasa izay iarahana. Ny tena tanjon'izy io zany dia ny hampiroboroboana ho an'ny tanora ny atao hoe agri business. Ny tarika Johary amin'ny 9 septambra ao amin'ny Plaza Ampefiloha miaraka amin'ny fialantsiny raiso bika amin'ny fanemorana lava izao tsy izahay akory tsy nahoana fa Fifandaminana teo amin'ny tarika sy ny mpikarakara. Nefa rehefa raikitra io moa izany, rehefa tena mandeha ny doka-barotra amin'ny televiziona samihafa sy radio samihafa ary rehefa manao interview izaho dia miresaka amin'ny mpanao gazety dia avoaka amin'ny vaovao culturel rehetra amin'ny vaovao amin'ireo tele izay mankalaza an'ity fahatratrarana ny zoma teo dia ny ABC sy ny Dream'in sy ireo le radio rehetra rehetra Dream On sy ny sisa dia 9 septembre zoma tarika Johary ao amin'ny Plaza. Ny mbola ho tombony kokoa foana dia hafana foana ny andro. Efa ela be nahenoako an'izany. Efa ela hein. Ka io io ilay fampisehoana ilay raikitra foana indray andro any io izay ny lohateny. Tarika Johary raikitra foana indray andro any. Dia ao amin'ny Plaza zoma 9 septembre. Fa ity dia amin'ny faha 28 ny volana aogositra etsy Talatamaty etsy amin'ny Espace Nambinintsoa etsy Talatamaty etsy. Concert VIP miaraka amin'i Njakatiana. Ny tapakila dia efa azonao jifaina ao amin'ny Super Music Analakely. Misy ny 50 ariary ho an'ny VIP, misy ny ronono 40 ariary ary misy ny siramamy 30 ariary. Raha mila fanazavana fanampiny ianao. Te hihinana gâteau faran'izay tsara ve ianao? Za koa. Misy mangahazo ny sakafo maraina. Misy mangahazo milay be. Koa misy Ho anareo mangahazo izay milay mijery be. mivantana zao zany a, tsy ampy torimaso mihitsy ahako satria ahako an nijery film mitondra ny lohateny hoe ny Jamie Foxx manenjika vampira. Mahakamo ilay izy fa tavela teo ihany aho. Tao Ho aorianan'ny anareo rehetra izay te izy. hijery film hafahafa dia mijereva ny Old. Old dia ilay mpitsangatsangana teny ambony ranomasina dia Fa mety fantatr'elah ve fa tokony hilalao tamin'ilay film an'i Tom Cruise i Jamie Foxx dia niady izy nitsam. Dia tsy tsy hanao ahoana izy? Dia tsy nanao lery fa nisoloana olona hafa. Ary iza le recrutement an'i Olympique de Marseille gasy? Saya? Saya miroso. Saya Seya. Saya manao dingana Seya lehibe. Seya. Hein. Fa avy aiza izy ary nankaiza naninona? U23 iny a. Barea U23 iny a. Tamin'ireny le hitako tao an-dafy ireny ve zany iny? Dia milalao aiza moa izy? Tany amin'ny Estac izy farany teo. Mampalahelo Dia efa saika nalain'ny Bayern izy a, raha tsy diso aho. No io lasan'ny Izany Olympique hoe de manana Marseille mba io. division 1 roa tsika zany aloha. Dia mbola miandry ny hafa indray. Ah, mbola anaty ekipa U19 izy ao amin'ny OM fa tsy manakana anazy tsy efa efa nanao signature de contrat na fifanaraham-pilalaovana an. Fa ny zanak'i Rafiakarana indray any amin'ny U13. Efa efa présélectionné koa fa Fa tsy mahasaka tsy manakana an'i Sahia zany an. Saha, Saha moa sa Sa. Sahia le izy. Sahia. Sahia makany ny anarany le. Tsy manakana anazy zany tsy ho ilain'ny mpanazatra raha ohatra hoe misy efa efa Fa Jean de Dieu no exposition eto. Iza ndray ty Jean de Dieu? Tsy ampy torimaso ary avy hatrany. Misy ambadika tojo zany fa. Avy hatrany dia naka fandriana ary misokaka vava be zay izy rehefa matory. Anaty tôbily elah. Ok, misy sary alefako amin'ilay zay Rakoto. Tsika telo mitsam matory milahatra, za dia elah dia dodo fa mampiomehy ty tsika. Tena zay misy sary dia alefaso foana. Alefaso daholo tompoko zay sary Ragoty any a. Na tany amin'ny EPP inona moa ilay tany Ambatondrazaka? Sariko tamin'ny EPP mihitsy nalefan'ny zokinay ao zao ilay sarinay efatra mianadahy tamin'ny zako EPP Tsaroninenana moa ilay tany Ambatondrazaka? Tamin'ny fotoana nakana an'io sary io dia notapahako voninkazon'ny Rasamy mpaka sary. Tapahako teo be dia aho tsaroako izany nefa za mbola kely mihitsy Fa ao tamin'izany. anatin'ny fankalazana ny fahadimampolo taonan'ny tarika Mahaleo ny alahady faha-efatra septambra ho avy izao, manomboka amin'ny 3 ora tolakandro dia tarika Mahaleo hotronin'ireo taranany dia hanao fampisehoana lehibe ao Antsahamanitra. Misy vinanto moa amin'izany? Toa tsisy zanaka daholo ilay izy. Taranaka dia misy vinanto. Fampisehoana Mijery ireo, mba mijery. Ohatra Gottlieb zany manao any Tamatave dia ataon'i Jaojoby ah oui. Fampisehoana lehibe ah oui. I Gottlieb any Tamatave eh. Ataondreo daholo le zavatra io. Fivarotana ny karatra dia www point ticketplace point io. Le izy moa Raha zany VV W varotra indray lah a. W fanoratana azy fa VVV Azafady. fanononana azy fa Raha be dia VV be. ah, lasa varotra karatra. Ny tsotra dia 10 000 ariary a, ny fan zone Glacé. 30 dia 15 000 ariary ary ny reza dia 30 000 ariary a. Inona izany? Ao amin'ny la machine La City, Na. Akorodriga ary Na. Smart Tanjombato dia ao amin'ny Cat Express ny fivarotana ny karatra. Ny antsoina dia 032 92 410 10. Mahaleo. Ny seho any Toamasina ao amin'ny Havana Club ao amin'ny Neptune dia i Goty manao stand up miaraka amina musicien any aloha ako zany a, dia miaraka amin'ny i Aina Maharavo manao guest. Interdit d'antenne ny lohateniny ary le fampisehoana nomaniko tapa-bolana lasa zay saika ho atao any Tamatave dia niova daholo tamin'ny fandalovan'ny fanatanjahantena basikety, tamin'ny gymnase Ankorondrano, ny resaka sarina entana, ny resaka hoe industrie, fiarovana texte, Ankorondrano fiangonana fa tsy ao ambadiky ny media consulting taloha e. Resaka zany anie hoa e. Dia any Toamasina ao amin'ny Havana Club ilay izy, after work, satria nahoana? Satria alakamisy io andro io. Ho antsika rehetra izay tena famarihan-toerana zany a. Zao ny zavatra momba ny Saya aloha a, à 700 000 euros ny montant ny sandam-pifindrany zany ao any amin'ny Olympique de Marseille. Lery ity a, Lery ity, hein? Hein, ity lery ity a, dia efa nilalao tamin'ny ekipam-pirenena frantsay latsaky ny 17 taona tamin'ny 19 sy 21 aprily teo raha nihaona tamin'ny Espagne. Nefa efa nanao ny akanjon'ny ekipam-pirenena malagasy ihany koa latsaky ny 23 taona nandritra n'ilay fihaonantsika tamin'ny Lusitanos, US Lusitanos. Iza le Frantz Fanon? Frantz Fanon zany dia Tsy haiko zany aloha hatreto momba an'lery na ho ekipam-pirenena frantsay na ho ekipam-pirenena malagasy. Misy kosa ny fampisehoana Modus Mode a, izay resaka lamaody izy io mitranga ny faha-22 ka hatramin'ny faha-26 volana oa ao amin'ny Alliance Française Andavamamba. Maimaimpoana koa izy io a, izay ahitana karazana atelier, misy ny défilé de mode, misy ny atelier ana mpaka sarina mode, dia misy ny atelier ana olona mpanao Ny atelier moa zany style na fiofanana. stylisme, hein. Dia misy kosa ny soirée de gala. Farany, tsy hoe farany fa tsy mbola miantso ny Telo, mpanao zay gazety lazaina rehetra farany. ka mahavita baolina kitra amin'ny asabotsy amin'ny Mahavita? Hein? Izy tsy efa manana association. Manana fa mikorota be dia be ny lalao atrehana amin'ny asabotsy zao. Dia Mizara. tsy hein, mizarazara be dia tsy raha mpanao sport rery ny hanao an'ilay izy dia tsy vita intsony fa zay mpanao gazety miatrika mahavita milalao baolina kitra zany amin'ny sabotsy zao a, eny amin'ny kianjan'ny Elgeco fankalazana ny faha-25 taona ny RDB dia hisy lalao ara-pirahalahiana eo an'ny mpanao gazety amin'ny RDB. Ny fijerena ny zavatra mahavariana sy mahafinaritra dia amporisihana antsika hijery azy a, ho anareo rehetra izay afaka mijery an'ilay izy na afaka miantso ny namana aloha. Ilay film dia lalaovin'i Volodymyr Zelensky. Fantatritsika tsara izay olona izay. Ao amin'ny Netflix ilay izy. Izy ny acteur ary tamin'ny 2017 le film io Ahoana moa nivoaka. fijerena film amin'ny Netflix? Mihaino Tao miandry an'iny aloha. Tsy mety mihitsy ilay imitation ko le N be maneno iny. Ao amin'ny Netflix aloha ilay izy misy afaka ifampizarana ilay izy na ohatran'izany. Ny mahavariana an'io dia izao. I Volodymyr Zelensky izay filoham-pirenena Ukrainiana amin'izao dia acteur ao anatin'io film io. Ho an'ireo ilay mpijery film frantsay mampimeme ireny, ho an'ilay mijery film somary amerikana mampimeme ireny, rehefa mijery an'io ianareo dia tsapanareo fa mafy ry lerony amin'ny texte. Mampime mahafinaritra io. Izy io dia fifidianana filoham-pirenena tany Ukraine. Inona no nitranga? Mpampianatra izy, mpampianatra histoire. Ary rehefa tao am-pianarana izy dia nifamaly tamin'ilay olona responsable tao amin'ilay sekoly dia niteny zavatra danza be izy hoe ny izao, ny anona sy ny entana izany dia gazo, ataovy ihany ary ny ankibe tanako sy ny sisa. Tena izany be dia be. Filmen'ilay boay kely avy ao ambadika kay ilay izy. Nandritra ny 3 minitra izy nifamaly tamin'ilay olona io, zavatra ara-politika momba an'i Ukraine no teneniny. Inona no nitranga? Balancen'ilay bandy io tamin'ny internet io ilay film io. Inona no niafarany? Ny ray aman-dreny sy ny zanaka rehetra tao Ukraine niteny hoe raha mirotsaka ramose, Vlogorovogodov izay ny anarany, dia hifidy azy izahay. Dia tonga tao amin'izay ny olona mpanam-bola niteny hoe mirotsaha ianao ramose amin'izao fa malaza be mihitsy ny zavatra noteneninao ity satria nanao sondage izahay, io lery aloha rotsarotsaka any foana. Lany lery. Ao anatin'ilay film zany Volodymyr Zelensky Efa lany. lany ho filohan'i Ukraine. Dia avy eo izy lany tena Dia lany. avy eo izy lany tena lany. Zany hoe tsy hoe faminaniana indray kosa io fa lery mihitsy acteur humoriste izy mirotsaka io. Mijery an'ilay izy aho dia mijery an'ilay izy aho. De tena tonga de hoe tena raha amin'ny fahitako an'izao kosa de tonga de tapa-kevitra hoe Hilatsaka ianao? hoe ah, Pinaina? ah, aoka tsy tsy zay le tiako Fa mila mifamaly amin'i Jetax ialahy aloha. Ah, Dia Mba film misy antsika, tapentsika fotsiny ho an'izay ao amin'ny Netflix a. Film Hoe numérique. hoe Volodymyr Zelensky dia lery mihitsy ny acteur. Mahafinaritra be ny intrigue-n'ilay film, fifidianana ho filoham-pirenena tany Ukraine tamin'ny 2017 ny film. Tamin'ny film. Ovy moa ilay Alatsao lany eto président. ny alatsao eto ny ohabolana misy hoe lainga. Dia hoy izy le vendrana ato hoe lainga lainga fa henjana koa le kombaka atao. Izany hono ny ohabolana. Lainga lainga fa henjana hono le kombaka atao amin'i Jesosy Mamonjy. Palais des sports hono le ao Ankorondrano fa tsy gymnase. Palais des Ah, ah, le gymnase ery efa nazavain'i Goty ka. Ka efa vonombonona koa nareo eny Ankorondrano fa mandritra ny iray volana eo eo aloha zany aloha dia mandeha foana ny sary sy ny sina moa ny azo atao ka. Eh, ka nareo kosa tsy nihinan-damina sady ny sary Le nalefa bandy nareo le laivotra. boakely mpivavaka ao aloha zany a. Misy le manao akanjo baotra mangamanga le mitodika iny le tsy tena. Manao manao entraînement ry zareo Any zao a. mitondra letran'i Levi. Zao le hita ve za zao, hita ve za zao. Satria Fa mbola tena mety mahampime hisy ilay ihany ny hatramin'i combat. Jesosy ampanaovy le selfie ohatr'izao le anatin'le le fampimezana fa soa ihany moa fa manana sens de l'humour be mihitsy. Teto moa nitarika Solomirano omaly e. Manana sens de l'humour be mihitsy Raha ny tokony ho izy ilay tokoa, Jesoa philosophe. Raha ny tokony ho izy tokoa, nanam-bahiny tsika tamin'ity androany ity ny filohan'ny Malagasy Rugby. Fa noho ny andraikitra amin'ny ora farany dia ein, dia tena ny afaka tonga foana ianao ein. Dia tena efa niditra mihitsy aho vao voaraiko ilay WhatsApp président fa tsy maninona fa afaka tonga foana ianao mampety Dia anazy. arahabaina izany i Ony a, ny Ony ao amin'ny tarika Solomirano fa mba anniversaire-ny androany. Arahabaina rangahy dia mirary ny andron'ny lanitra sy ny tsiron'ny tany anie. Milatsaka any Dia mbola aminao any. mamerina mankalaza an'izay fotoana izay ihany aloha e. Amin'ny sabotsy izao manomboka amin'ny efatra tolakandro ny tarika Solo Miral ao amin'ny CCSK. Ny karatra dia efa azontsika jerijerena. Izy jiaby aroa. Ah, satria teo i Haja omaly dia hoy izy Haja hoe eny izy tonga dia hay ohatra mifanaiky izany ataoko izay. Mifanaiky izany. Ah, dia amin'ny efatra no manomboka Solo Miral miaraka amin'ireo namany rehetra, i Tahina Vibes, i Andry, i Seta, dia i Rivo, dia ry Haja mirahalahy avy. Masaka izany, masaka izany, ampidiriko amin'izay ny kilaotintsika, hatray azafady, any, hay mba nanao an'izany aho androany. Ndre masonoro. Tena mba nanao an'izany androany, le tsy ampy torimaso mahatonga an'izany. Mba tsy ampy Any en manque zavatra zay sasa. Ahoana re ny raina hono? Mihinana silamanga ny avy eo. Ny ra, ny rana hono Nathan hividy atody, Nathan. Dia Ah, Nathan, Nathan le teo. Nathan Mayavy. Nathan le teo. Dia dia vidy atody dia tsisy hono le izy. Dia hoe fa ahoana no tsisy? Dia hoe ka ny atody tsy misy fa Nathan no miverina. Miverina Nathan. Za sao tsy maintsy hitady zavatra hafa ankoatran'izay aho mandra-piravan'ny fandaharana fa danger be. Zay Zay mihitsy le tiako zay. Zay. Nenahako an ny resaka nataoko ara-matotra ndraiky izy ity e. Ny resaka mitranga ankehitriny sy tato ho ato an, manahirana antsika mianakavy satria tsika lany andro manasa lamba, lany andro manampy lamba mora ao anatin'ny lotony. Za zao mahita tompon'andraikitra ary ny tompon'andraikitra za mpamily tompon'andraikitra société privée eto. Hohaniko mihitsy ho anareo gasy rehetra tsy manana azon-damosina dia tsy samy mifamaly amin'ny vazaha miara-miasa aminareo. Iray izay. Faharoa, ho anareo na tompon'andraikitra na fikambanana na tompon'andraikitra media na tompon'andraiki-panjakana, ny olana amintsika ankehitriny ity raha vao resadresahana nareo dia kirikiriana. Zavatra tena tsapa izany an. Le vahinintsika anankiray le teto momba ny énergie an, izy zao no mahay mahay mandray à la cool tsara tena hoe raisiny ny azy fa izy koa formateur tsy inona tonga dia azo. Zao no manahirana amintsika tompon'andraikitra amin'ny ankapobeny ankehitriny raha vao resahana le sujet momba antsika dia kirikiriana isika. Tonga dia kizikizitina dia ahoana indray zany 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 dia mamaly na manirakolona hamaly na mamaly tenany. Raràna ny manirakolona. Ny olana anefa dia ity, ambadika hozy ny rideau an-dRambelo izay, 50% n'ilay zavatra resahana zavatra marina sy misy. Ohatra ilay fampirantiana an-dRasanto eo izao. Aa, misy fampirantiana izany an, ataon'i Jean de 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 si Dieu le veut. Jean Dupuis. Hein, de, efa mazava be le jeu de mots Ragote, ka izay indrindra. Toute ressemblance avec une personne à laquelle j'ai pensé. Et la coïncidence terrible mety ho tsapanareo ihany rehefa mamoaka an'ilay zavatra resahana rehetra eo. Ohatranay rehefa ilay mamoaka an'ilay sary ohatran'ilay mampime ataoko ao anaty Facebook iny. Teny ambony catamaran zay tompoko amin'iny fa ilay sary rehefa jerena ohatran'ny tsy eo amboniny. Noho izany, wera wera tsy maintsy mandeha. Plongée sous-marine, plongée sous-marine. Hoe be dia be zao misy hoe hita le baiboly etsetra etsetra zany. Misy misy baiboly a tena le baiboly original izay le tsy novaina, tsy namboarina, tsy natao inoninona fa tena iny zany ao daholo a. Teny hebreo, ah fa nadika tamin'ny teny ihany le izy. Aramien, teny aramien. Ao daholo aramien, le tena teny tena le teny notenenina tamin'izany, tenenina tamin'izany an, fa ifanenjehana le baiboly dia tsy maintsy afenina le izy. Zay no nahatonga ana nahatonga ny namantsika any Israely. Any izy izao. Nidina ifotony izy. Mamitiana. Nidina ifotony any Israely. Andraso aloha fa misy bandy nisy nidina ifotony koa any. Ambony be. Avy zay fotsiny. Ambony be. Fa le izy tsy mila hazavaina fa zay fotsiny ka. Misy nidina ifotony mihitsy. Gérard. Tantaraina le plongée. Plongée sous-marine. Raconte-moi ça monsieur. Plongée sous-marine. Tonga tany amin'ny Nosy Maurice izahay dia ny fandaharam-potoana dia hoe amin'ny maha invité anareo fotsiny satria tsy tena hoe fampisehoana lehibe ny atao dia ho entinay hitsangatsangana amin'ny catamaran nareo. Ny catamaran dia ilay sambo misy vatany anankiroa ngeza be ohatran'ny lakana ngeza be dia eo ampovoany misy ohatran'ny trano izany dia misy voile, mandeha voile izy io izay manampy azy ny moteur. Dia ny fitsangatsanganana nataonay izany dia nandeha au large ny Maurice niodina kely ambadika any dia rehefa tonga any aloha any dia hoe manao plongée izahay. Dia rehefa manao plongée izahay dia mijanona amina toerana somary marivorivo a, dia misy moa izany ny vato alatsaka tsy sahy nilatsaka fa ny tenanay moa izay nazoto dia ni-plonge aloha izany miaraka amin'ilay fitaovana. Nitsoraka tsy nisy n'inona teo amin'ilay nisy an'ilay catamaran. Dia hoy ilay bandy anankiray izay créole, eo indrindra ny fanamarihana, misy canot pneuma, misy canot à moteur tsinona miaraka amin'ilay catamaran. Andao hozy izy fa hoentiko nareo ery ho ery. Dia mitaingina amin'ity a, dia Mitsoraka ianareo an, dia mahita zavatra tsara kokoa satria nareo nandoa vola. Nandeha izahay telolahy miaraka aminy. Nandeha teny amin'ilay toerana atao hoe 150 metatra miala ilay catamaran. Manahirana ny mitantara an'ity tsy hoe fa dadanay sy mamanay fa tsy eo intsony e. Dia nitsoraka izahay telolahy, lasy lery ity a. Iza? I créole nitondra an'ilay canot à moteur. Lasy tak. Lasy takaka. Nandeha niala teo izy. Tsy nakery amin'ilay sambo akory izy fa lasa namonjy bord. Satria nisy bandy namana niteny hoe ndao hibôro. Dia ty olona ditra fa nipitrapitra teo anaty rano. Ny calme aloha, calme kosa aloha. Tsy maintsy, tsy maintsy calme, tsy maintsy calme. Fa nony avy eo aloha nisy fifamaliana teo amin'ilay mpikarakara anay sy ilay bandy hoe misy vola kosa tsy ho alohanay aminareo mihitsy noho izay imprudence anareo izay. Izahay aloha izany, izahay aloha izany dia hoe mitsangana izahay dia afaka hatreo amin'ny tenda. Ay kosa. Fa manonja ny rano. Ah, Tena ranomasina indray ry Guillaume. Le izy manko, le izy manko ny hitantarana an'ilay izy zao dia izao e. Efa ao anatin'ny circuit professionnel io resaka io. Fa ny fanamarihana omeko an'ireto namana créole ireto rehefa natao fanadihadiana, tsy sérieux ireo bandy ireo izany. Noho izany raha ohatra isika manam-bola ka manao tourisme any Maurice dia safidiana tsara ihany miaraka amina entretien mialoha ny olona hanao équipage ambony catamaran andehanana. Hein? Hita laisany le ry lasa izy nandeha. Ahay, zahay ary anie miteny hoe miaraka amina teny ratsy be dia be hoe hoe ny fona tompoko hoe hoe aza mandeha e. Henony anie le aza mandeha e. Fa ny fanantenako aloha dia tsy naloa ny antsasa-bolan-dry zareo satria nisy zavatra nifanarahana izany tsy natao. Dia azo atao moa izany e, any amina firenena ohatran'ny hoe Maurice no mafimafy izany. Ah! Efa le izy aloha izany misy resaka hoe tout est bien qui finit bien fa na izany aza, fa na izany aza calme aloha calme ihany. Ny antony dia izao, zako sy ny Irina sy Eric le tao, Eric indray izany, Eric any Maurice, Zahay efa vonona hoe un deux trois dia andao tsika hilomano hamonjy an'ilay sambo. Ny ahiahy zany teo, ny ahiahy zany teo. Dia ahoana teo aloha navoaka lisany tao? Nisy canot à moteur nandalo ohatran'ilay inona moa ny la coque, misy la coque miaraka amina touriste maurisiana zany nijanona teo aminay dia izy là tout va bien là c'est vous là? Oui. Hein, dia misy iray taminay indray ohatran'ny manakambo hoe tout va bien, satria ah dia zaho izy tout va pas bien zaho ka, ramenez moi au bateau. Dia niakatra teo amin'iny zay dia naterina tery amin'ilay sambo. Ilay sambo ery lavidavitra ery. Dia silence au rapport. Tantarainay an'ilay tompon'andraikitra niaraka taminay hoe tsy nety mihitsy fa mba ho lesona ho an-dry leroa ny aleo izy tenenina. Dia notenenina. Izany hoe ilay tout est bien qui finit bien io izany satria ny tena mieritreritra hoe ranomasina tsy misangy izany. Tsy fantatro ny ranomasina any Maurice. Tsy fantatro ny alalan'ny manodidina anay. Tsy fantatro ny manodidina anay. Tay be za maina. Sao dia hoe misy an'ilay marée haute tampoka ao amin'ilay ora. Ohatrohatr'izany e, zavatra ohatrohatr'izany, izany hoe tsy nety ilay izy, tsy nety. Ny anay aloha izany tsinona izay tena natoky 100% be. Fa tena mifona raha ohatra ka mbola mahita an'ilay havana amin'izao fa tsy naninona ka. Tsy naninona any an. Tsisy corail sy trondro hitanay mihitsy tamin'ilay izy an, fa dia nieritreritra ny mody Fa ny tahotra no betsaka. Fa ny tahotra no be indrindra. Tahotra anaty, tahotra anaty calme ilay izy, aloha kosa. Fa raha zany Soa ihany fa tsy misy vehivavy. Torapasika, torapasika anaty rano hitanareo. Torapasika. Ah, le, le rano zany an, eo manodidina ny joronay an, misy un mètre soixante an, misy un mètre 70 an, dia misy 2 mètres le eo am'le rano ijoroana. Satria rehefa le ery ambonin'le sambo zay mitazana, de hitan'ilay le misy ohatran'ny aloka ohatran'ny rahona ao anaty rano ireny, de tazana hoe ny eto zany marivorivo an, ny eto lalindalina. Fa teo am'le marivo zany isany Fa- mijoro. Am'le marivo. Kanefa raha ohatra ka Ka iny mandroso zay de be misy lalina. marivo e, be marivo, efa hainareo. Ah, efa mampatahotra fotsiny. Ya, fa tazana foana ambany. Rehefa tena tsy maintsy de vao un deux trois de andao tsika hilomano, ny olana tamiko tao an-tsaiko zany hoe sao misy crampes ohatra. Manahirana foana moa zany. Satria tsy fantatra Izahay tsy le nitondra elanelanao. hanina fa ana plongée aloha nentinay kosa e. Inona? Zay kosa aloha zany Masque. afaka fa tsy Le tubany anahy. solomaso be. Tsy nasiana tubany anahy satria za mi-plonge nidina. Plonge niditra. Tsisy an'le tuyau kely manao zao. Ah, fa iny manko raha le aty ambony misy fiantsondrareo azy eo raha de l'eau. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Alatsinainy talata alarobia alakamisy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7h30 ka hatramin'ny 9h30 maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelônina fa tianareo foana e. Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Premier Plus.